Atolotry ny Aceem Radio anareo izao. Kizitimbelona. Fizarana voalohany amin'ilay tantara nosoratan'i Tojo Raymond na Rayan. Hovelomin'i Sylvia Randrianatoandro sy Nanja. Miaraka amin'i Zoma Aminirina, Christophe Rabearimanana, Ralala. Mandray feo sy manatontosa, Nanja Razafindrakoto, mandrindra ara-teknika, Mamy Arivony. Mahakamo koa ity embouteillage ity ka. Tena ho tara aty aho androany ka ho tezitra eo Nancy iny. Ahisano ramatoa ity ny zanakareo fa manery ah! Zaza telo be zao no miaraka aminareo k'aiza no atonina ny toerana? Maninona zao ny roa amin'ireo raha hakana toerana? Inona? Za indray no angaringarihana? Sa tsy marina izany? Misana ry ry zaza fa mahakamo ah! Misana any hoa! Oadray! Mba henjana koa ny toetran'ity ramatoa ity a! Aleo apetaka ny écouteur dia akipy ny maso fa na ny mijery sy mihaino azy ary mahakamo. Misana hoa fa sao hanao maloto aty amiko aty. Kapohako marary eo ty zaza ty ny farany raha mbola mitakisina amiko eto marina mafy. Sh! Aleo ary hanina eo ny hipetraka dia hianina eto fa tsy mety amiko ty strapotin ty a! Sady za hitakisina an'ireto zaza tsy voakarakara an-dreniny ireto dia tsy mahazo aina. Oriana! Esory any tony écouteur tony rehefa miresaka aho. Oadray! F'inona ary ty ataon'le ramatoa ty e? Za miresaka amin'i Anna tsy henoin'i Anna tsinona. Potehako any iny écouteur n'i Anna iny fa ataovy tsara. Poteho raha sahy ianao. Ohatry ny adala. Zay. Ihomehezan'ny olona tsara izao ny adalanao. I Anna variana amin'iny écouteur iny no ihomezan'ireo fa tsy za mihitsy. Ary ndao an hifamadika toerana fa lozan'i Anna mihainohaino eo fotsiny. Fa sao dia efa lasa adala marina ary le ramatoa ty e! Aza manome fanafintohinana fa za efa krizy amin'ity embouteillage ty a! Ka ndao hifamadika fotsiny e! Tsy mety trotroina eto amin'ny strapotin eo ty entako ty, sady tery aho amin'ireto zaza ireto. Fa anao angaha ty bus ty ka azonao anaovana an'izay tianao atao? Mpiasanao koa angaha za ka baikoinao fotsiny hoe andao hifamadika dia hifamadika toerana aminao? Le lava mahitsy azo ifanarahana ity. Izany marina ny tanora ankehitriny, tsy mitsinjo ny olon-dehibe intsony. Rehefa lasa adala tsy miteny. Efa zatra mibaiko ny mpiasany any an-trano any angamba ka na olon-kafa aza hita baikoina. Ary mangina amin'izay i Anna fa tsy mimenomenona eo intsony e! Aleoko mihitsy koa mangina fa tsy. Ary mba fafao koa le lelon'le zanakareo ramatoa ty a! Jereo ty paozin'ireto zanakareo raha tsy ohatr'ireny inona ireny. Raha hiteny hoe kiriko sy maloloy amin'izao ohatran'ny hoe ratsy saina ny tena. Tsy haiko hoe ny hivatsy mosoara kely ve dia hanahirana an'ireo zaza ireo. Mba aoka izay ramatoa ty fa leo be izay marina a! Rehefa leo ry anona dia ndana mivoaka dia mandeha tongotra a! Aoka izay fa tsy. Tain! Tena fafan'le zaza amin'ny tanan'akanjony le ranon-delo re ry lanitra ô! Tain! Mihosina tanteraka ny tarehiny sy ny tanan'akanjony aiaiaiaiai! Neny ry iray ry moa dia efa maina mihitsy le izy eo amin'ny tarehiny! Tain! Tena vehivavy sady tsy mahavaha tena mihitsy le ramatoa ty no tsy mahavaha zanaka! Ah! Rehefa tsy araka ny fitaizana ny ankizy tsy tokony hanao tera-bitra ohatr'izao e! Herintaona fotsiny ngamba ny elanelan'ireo zanakao ireo. Iny trotroina iny izao vao mandady nefa ity kibonareo ity efa mibotsina ohatran'ny voatavo. Miangavy anao aho madama a! Efa tsy mamaly anao mihitsy izy fa mba ok izay e! Ka inona koa moa no havaliny eo e? Zava-marina ange no teneniko e! Ary anona koa aza miditra amin'ny tsy tokony hidirana. Ianao izao no miditra amin'ny fiainan'ny olona eo fa tsy za mihitsy. Rehefa tsy anona no teneniko dia mangina. Kizitombelona. Maninona? Tsy miteny aho. Ary ahisana any hoa ty be lelo ty sao hangery am-pataloha eo io ka hanahirana ahy a! Hum. Angario foana ramatoa ty a! Ohatran'ny hoe nareo indray no manana ny marina rehefa mangarika. Impiry miteny an'izay aho tsy esorinao eto amiko mihitsy io. Tena tsy tia an'ity mandeha bus ity aho rangaha marina e! Ah! Ny mpiara-mandeha bus mahakamo, ny embouteillage makaleo. Ary inona no mampime an'i anona? Mime amin'ity nify bakatraka. Oh! Aleo tsy valiana fa za ndray no menatry mifamaly aminy. Ah! Reraka fa aleo avadika ohatr'izao indray ity télé ity ka. Odry! Fa ahoana koa ity entanao ety amboniko ity ramatoa ity a? Esory ihany io fa manelingelina ka. Ka ho ataoko aiza ary io e? Any ambony tafo? Ndehana maka taxi rehefa tsy mahazaka fa zao ny fiainana aty anaty fitateram-bahoaka. Ianao no tokony haka taxi amin'ity entanao ity. Atsipiko any ambaravarakely any io fa aza esorina eo ihany ary. Hum. Raha voalohany ihany na ny vidin'io dia ataovy ary izay. Ka esory ety amboniko ety rangaha tony a! Aleo ahilika any rehefa tsy hanala azy ety ny tompony. Raha potika teo ito tele-ako ito nataoko folo ny lohany ihany na lehilahy tsy mahay miaina. Ianao no tena mila mianatra fahaiza-miaina ramatoa ity fa tsy mpiasanao akory ny olon-drehetra ka hanaovanao an'izay tianao atao a! Ary zaza banjinina ohatr'izao le ratsy tarehy be ty a! Ianao mijery ahy ka tsy jereko. Tsy izay hanaovana an'io tarehy ohatry ny garana drelina antitra ireny io eritreretina. Zay ary le niteneniko fa misy fofona maimbo. Fa manao ny ataony anatin'ny kilaotiny ao koa ve ny zanakao ramatoa ty sa ahoana? Tena efa zatra ny fofona maloton-janakareo mihitsy ngamba nareo ka tsy taitran'izany fofona izany intsony a! Tena tsy zaka tsony kosa zany e! Hay! Vaoka ty varavarankely ty fa tena mambo a! Zao le fitaratra e! Raha tsy mivoaka sy midonaka mantsy ny fofona tsy taitra ohatr'izay nareo rehetra. Samia mizaka ny vokany ato fa za eo miteny imezana. Ny an'le lava mahia ity moa no tena ny diso raha niteny teo. Ha! Tena trop tena trop a! Ha! Inona e? Mbola za ndray mivandravandran'le ramatoa ty? Tsy hanampin'orona aho zany fa hiaritra ny fofona maloton-janakao. Ô re Severa a! Tena tsy rariny fa mba asaivo vahan'ny olona daholo mihitsy aloha ny fitaratra a! Ah! Nareo miadana mahazo rivodrivotra any dia tsy teneninareo ny olona. Ary tsy voaozona koa akory izay ka hiaritra an'izany fofona ohatry ny WC tsy mitondraka rano amam-bolana izany. Aa! Aleo mihitsy aho hiala eo aloha fa tsy hizaka ny fofona ato aho ka! Misy miala ao aloha eo e! Chut! Teneno ny chauffeur ny anona hoe misy miala zao dia zao, oadray! Eo mba ampio aho hampidina an'ity tele-ako ity fa tsy ilaozana midanaka eo ry receveur a! Ampio aho hoa, oadray hoa ry anona! Tantara madama fa lasa ny olona any an-tsoronay e! Ary za aza mba dodosana kely ry sôfera fa ny receveranao no midorororo eo a! Sady tsy hitanao nga za sahirana amin'ny tele-ako ty? Haingana rangaha! Oadray! Tezera! Ianao irery angaha no mahay tezitra? Vao maika hilamina hivoaka ato. Tonga dia miakara letsy dia mitana fa tsy hivoaka izy mantsy. Vakiko tsy ananako antra ny fitaratra fa alefaso eo ary io. Gaga gaga nareo ndray fa zay ary ange ho tratran'ny mpiraha eto mijaly ela be eto e! Eo lesy ampio izy e! Tena hitohana be eto indray koa ty raha mihanahana eto a! Inona no tsy nandehananareo omaly raha maika e? Maika anefa tsy misy na dia iray aza mahatsapa tena hanampy. Ray bus tsy misy tsara saina na ny ray ara fa ohatran'ny mikaka be sola daholo. Mikavy ry madama midina f'efa maravarana ange ianao e! Tonga rangahy dia aseho miaraka amin'ny télé any ihany fa tsy taraiky izay e! Adiny firy ve rangahy miala bus? Iza le niteny teo? Iza? Iza? Ho tsy zarizary anie ny tokantranony raha manambady, ary raha mbola tsy manana dia enga anie ho tojo vehivavy ratsy tarehy sady tsy vanon-toetra ary mpanitsakitsaka. Ty raiso ny télé ako receveur midorororo ohatry ny sokatra a! Tch! Tsy tokony natao receveur mihitsy tony. Asa! Mbola miana-draharaha sa efa mitavozavoza mihitsy? Raiso hoa ty fa rehefa tsy handray an'ity anona dia aleo samy ho taraiky eto a! ity tele-ako ity haingana i anona. Ohatr'izay hoa ry vadiko any an-trano. Ha! Dororororo daholo izay olona iresahana androany. Haingàna hoa i anona fa i anona ve tsy hiasa e! Tsy mitondra ny entanao izany intsony aho madama a! Ianao raha sady kizitim-belona no kely karama nefa be taim-bava a! Mijanona koa rehefa tsy hanao fa tsy tambatambazana e! Izany ihany ny toe-tsaina mampahantra an'itony. Karamaina tsy manao fa miseho be amim-po. Ny am-po an'itony mahafaty mosary an'itony ny farany. Seho milay-tsy. Be dia be ireo mi-porter fa tsy hanina koa ny tambatambazako eo. Eh! Avia! Iza no mazoto hanatitra an'ity tele-ako ity? Iza hoa mazoto? Me ohatran'ny mpamosavy lahy daholo. Toe-tsaina mirefarefa amin'ny tany daholo ny an'itony. Miray hina amin'ny ratsy. Tsy rarahako na mifanara-tsaina tsy misy hanatitra eo aza e! Enga anie ilay tsy vanon'ireto hiahantra any fa ratsy saina daholo. Jereo ireo tarehinareo mianakavy sady ataon'ny mitoaka mibinabina ny tsy mba misy jerena. Ah! Sady ratsy tarehy no ratsy saina. Zakako koa anie ny ahy rehefa tsy misy hitondra e! Mba taiko koa fa za nga mitambitamby an'izay olona tsy mazoto any e! Hay! Be velarana nefa ity ka tsy ho zaka bataina. Ahoana ary ny fomba nitondran'ilay dokera tany Antananarivo an'ity? Sa aleo lolohavina rangahy fa mifono baoritra anie ity dia mety lolohavina tsara e! Eo ary aho mba ampio kely i Lolo an'ity e! Sa tsy azo angaviana ny amin'izany koa? Eo raiso ary le rangahy tsy hita tena iny ity a! Tsy misy olona azo ianteherana mihitsy eto ambonin'ity tany ity na ny vady aza. Mbola novidian'ilay ramatoa tany ihany marina ity tele. Maninona? Aa tsy miteny aho fa eo ampidirina ity izy e! Raha nareo no antenaina hanampy amin'ny fiainana dia eo angamba no raisina. Raha izany hatezerako noho ny fahasahiranako nanomboka za niala tany anaty boutique hatrany anaty bus hatreto izany no amparina angamba dia misy ady tsy vita eto. Ah! Télé iaraha-mijery ato an-trano izao ihany dia ianteherana amiko irery ny fividianana azy. Enao no adala nitonantonana nividy an'io tany fa za fa niteny hoe aleo aloha amboarina itsy télé simba itsy. Inona tsara hoe rangahy ty? Satria mila télé vaovao sy tsara fa leo ny télé anareo simba lava isak'izay mihetsika dia hoe adala? Tsy mba mijery izay mba laharam-pahamehana mihitsy nareo ato an-trano ato e! Efa mifampiresaka samy lehibe zao isika hoe ampiasaina amin'izao sy izao ny vola, nefa nareo nandeha antsokosoko nividy an'io tany ihany. Tsy mba misy fifampiarahana fa dia manapa-kevitra samy irery. Ha! Fa za ve zany dia tsy avelanareo mba hisafidy mihitsy amin'ny fiainana fa tsy maintsy ze tianareo foana no atao na vidiana e! Inona ny zavatra tianao natao ka tsy natao tato amin'ity trano ity e? Ha? Moa tsy efa manao an'izay tianao atao foana ianao io? Ary inona koa? Mba lazao ny zavatra tianao hovidiana ka tsy azo. Lazao hoe inona? Fa mbola navelanareo hahazo izay zavatra tiako novidiana tato aho. Impiry aho manaiky e! Ary na nisy fotoana tsy nanaiky ary aho, ny zavatra tianareo ho azo tsy maintsy azonareo. Aleoko miala fa za niakatra tension famaly eto. Dia tonga dia ho ento miala miaraka aminao any ny télé anao maty lava io fa tsy mila an'io aho. Na, Nancy? Ah, miala tsiny fa tratry ny embouteillage dia somary tara kely. Manao ahoana? Nareo kosa nama tsy mba marim-potoana. Fantatra hoe ny embouteillage tsy maintsy misy foana dia mba miainga aloha. Raha izany hatezerako izany efa lasa a! Ny kapa ity efa tapaka. Nareo koa manafintohana sady nefa androany ny fotoana voalohany hoe hihaonana. Ndray re izany aman-jany ry Nolo a! Potika norezarina sy manja kely a! Ny orony e! Ny nifiny e! Ny volony e! Ny masony! Ny rehetra eny aminy kanto daholo e! Tsy niova ny hatsaran-tarehan'i Nancy fa mbola mitoetra eny aminy foana. Fony aho teny amin'ny lycée dia efa tara taminy. Izao miverina mahita azy vao mainka potika sy rotika. Misaotra anao nisy ry Facebook nampihaonana indray. Mba tonga ny siny manaiky an'izao fihaonana izao dia mety mba liana amiko ihany koa. Chong! A, a, ahoana? Fa toa variana be e! Tsy afa-mihetsika eto aho afa jere tapaka ny kapako. Ka ahoana ny atao? Dia ahoana izany? Tsy haiko. Sao dia hitadiavantsika paingotra aloha dia. Dia ho paingorina? Sh! Lehilahy kahihatra. Fa angaha toa ny kapa Scooby-Doo ka eto paingorina amin'ny paingotra izany e? Sady nenay ny kapa rehefa tapaka tsy paingopaingorina izany fa ariana. Dia ahoana izany? Dia ahoana izany foana koa ny fanontanianareo fa tsy vahaolana no aroso. Ka tsy hitako ange izay atao e! Hum. Tena mbola mila miova be elah ty lesy ry Chong a! Le Chong nahafantarako azy tany am-pianarana ihany marina no eto anoloako. Mila miova be ahoana? Elah io izany izao manan'olon-tiana? Aa! Tsy mahagaga izany. Iza moa ny vehivavy hiditra amin'ny lehilahy tsy mahavaha ny olana io? Nefa tamin'izany angamba dia efa raikitra ny antsika raha mba nety tamiko ilay toetra. Saingy izao tsy afaka intsony. Tsy tsy mahavaha olana ve ny fahitanao ahy? Mahavaha olana ary ve ianao dia paingotra ny mba soso-kevitra arosonao amin'ny kapako tapaka e! Efa andron'ny fandrosoana izao fa mba ovay amin'izay ny fijery. Sady izaho aloha dia tsoriko fa tsy mety amiko ny bandy ohatran'izany a! Efa hitako eto sahady fa olona kahihatra. Tsy mahihatra izany ahy akia a! Fa vetivety tokoa aloha e! Ho aiza tokoa moa izany izao tsika e? Fa angaha tsy hoe hisakafo any amin'ny restaurant indray e? Sao dia tsy nitondra vola koa aloha fa any vao ho afa-baraka eo a! Ny volako manaraka foana ka! Sao dia vola aman'arivony koa izany? Aa! 1500 ny volako aty. Bourse vao noraisiko omaly mihitsy e! Fa i. Io e jereko kely ny kapanao. Hay ity tady kely ity fotsiny no tapaka. Sao dia hoe hitadiavana fanjaitra dia. Fotsiny? Tena hoe fotsiny? Ataovy an-tsaina koa f'izay vehivavy sarotiny amin'ny pitsopitsony ka aza atao hoe fotsiny ilay zavatra mahazo anay. Ary ny ahafantaranay fa tia azy ny lehilahy dia tia mividy fanomezana, indrindra amin'ny fotoana ohatr'izao. Le hoe hitadiavana fanjaitra na mpanjaitra kosa aloha adaboy fa tena fika efa taolo be a! Ndao ary ndry hividianana scoubidou e! Vao nanontany mihitsy aho zao teo fa ery aloha ery misy scoubidou tsy dia ratsy nefa tena solde mora be antsontsona mihitsy. Tena hoe scoubidou mihitsy ve? Scoubidou no entina any amin'ny restaurant? Ka tsy tsy hitako ange izany izay vahaolana farany ankoatran'izay e! Soa fa tsy Scoubidou tokoa no nanaovanao raha tsy izany tonga dia foana ilay hoe mandeha restaurant. Ah, efa mba hitako niova tokoa aloha ny fomba fitafinao na dia niova kely fotsiny ary. Aleo atoro an'lah tsara ny tokony atao satria fianarana ihany koa ny fiainana e! Hitan'lah? Ny olona mandeha restaurant zany an! Mila madio tsara ohatran'lah zao an! Dia mila mihaja tsara ihany koa. Noho izany an! Dia kapa mihaja somary mifanaraka amin'ireto fitafiana anaovako ireto no tokony vidiana. Fa raha tsy izay kosa ny vidian'lah eo aloha dia aleo mijanona an! Hay e! Dia mety ohatrinona anefa izany? Tsy lafo fa mety hoe mety hoe 50 fotsiny, 70 fotsiny izany raha faran'izay lafo e! Ah! Mazotoa. Merci. Mety tsara aminao ilay kapa? Oui, mifanaraka tsara amin'ny akanjoko sady tendance kely. Fa tokony mi-commande boisson marina hoa tsika lesy a, hadinontsika ny boisson. Boisson? Ka le vola ange. Garçon, azafady. Inona ny boisson hosotroin'lah Chong? Eo ange ianao bitsibitsihako aloha e. Fa bitsibitsihana ahoana indray e? Azafady garçon a, mandehana vetivety aloha dia rehefa avy eo ianao antsoinay a. Inona ilay saika bitsibitsihan'lah amiko? Efa kely ange sisa ny volako hialan'ireto sakafo ireto e. Sao dia ajanona aloha ilay boisson? Aiza koa lesy ny isan'izany hoe misakafo aty amin'ny restaurant dia tsy misy boisson? Tena tokony tany amin'ny vary mitsangana ihany tsika nihinana fa henjana le aty ka. Maninona tsara? Ka, ka, ka any amin'ny vary mitsangana kosa ange 5000 ariary dia efa voky tsara sady afaka mangataka fanampim-bary e. Aty nefa vidiana 3500 be izao. Ireny sakafo eny ambony latabatry ny olona ireny izany izao efa ohatr'iny. Ary aza mijerijery eny ambony latabatry ny olona eny ohatran'io ka. Aza mitakerikerika ohatr'izao Hatranga. Ny any amin'ny vary mitsangana ange ry Nancy, jus 1000 ariary dia samy miala e. Aty misy an'izany hoe jus avy no vidiana 1000 ariary. 1051 ariary, 2000 ariary. Ka toerana mihaja ange ny aty lesy e! Sady nga ny ingredients sy ny fikarakarana ny sakafo mitovy? Nenlah le sakafo no zava-dehibe fa tsy le toerana hitondrana an! Ny toerana aloha tsara fa za tena tsy mahazo aina fa tsy afeniko a! Inona ny hiraharahiana izay ingredients fa ny kibo voky no zava-dehibe. Raha zany 3005 zany zao ampy ahy herinandro. Za any an-trano mitsitsy ny amin'ny sakafo hohanina nefa eto tsika mandany ohatrinona? 700 ariary be zao ny fitambaran'ny antsika. Tranga, aza tohizana intsony fa mahamenatra raha misy mandre. Ho atao fotsiny ve ilay boisson sa tsia e? Raha izany 700 izany indray. Aa, tena aleo ajanona mihitsy ilay boisson fa maty aho ka. Eny Analakely tsika mividy jus le ahodina mixer ireny. 1000 ariary nefa misafidy an'izay tiana. Na jus garana, na jus papay, na jus sakamalaho. Lava be izany fa hividiano boisson ary raha tianao hijanona eto e! Ianao afaka tsy misotro fa inona no telemako hanina eo raha tsy misy boisson? Vidio hoa le boisson. Ah, ok aloha ary isaiko ny vola e! Reto 700 reto izao sakafo. Dia reto 30 reto ve sisa ny volako? Andray! Fa aiza daholo izany ny volako? Inona ary ity taitaitra ity fa ilay vidianana an'ity kapa ity ny 5000 e! Sh! Dia reto 30 reto kosa ve sisa? Very aho, tena very aho! Mbola misy an'ireny azako. Anesorana 20 boisson ireny dia mbola misy 1000. Ho eto aty ity 20 ity vidianana boisson fa aza kahihatra eo rangaha a! Sh! Aleo antsoiko amin'izay ry bandy serveur ry. Maty aho borosa keliko marina, lany sahady nefa vao omaly no noraisina. Garçon! Mazotoa lesy fa ina ary ity miasa saina be ity an! Miasa saina amin'ilay vola izao elah nefa ny vola ange lesy fitady e! Samy mivavaka any am-pony dia ndao hisakafo. Tena tsy hetsara velatsihy hivavaka amin'ny Tompo amin'izany alaheloko izany kosa aloha aho e! Raha ny lahalahelo izany ireto mba sakafo kely hohanintsika ireto. Ireto mba sakafo kely hohanintsika ireto ahoana? Vola be no lany tamin'ireo. Bourse kely sy équipement mba noraisiko anie iny e! 9000 ariary be izao no lany tato. Dia miampy ny 5000 nividianana ny kapanao, 10400 be izao, maty aho! Nefa ny vatsiko eto an-tanà izao efa ho lany. Ny telefaonina ity simba tsy namboarina akory, nefa ny telefaonina izao tena hiasa amiko hanaovana recherche sur internet. Dia mba mankany amin'ny cyber aloha lesy an! F'elah koa aloha ry Tranga mila mikarataka vola raha te hanana sipa fa dia atoroko tsara an! Ny sipan'lah ve ohatra dia ianteheran'lah amin'ny bourse zara fa misy raisina isaky ny telo volana io? Bourse tsy ampy 30 akory ny iray volana! Aa ary ndao aloha tsika sy elah haka sary miaraka amin'ireto sakafo ireto e! Aleo aloha ireto sakafo ireto no alaiko sary. Sao dia mifaona an'lah aloha ny tsara sary? Inona ny tsara sary eo fa zao ny paoziny ato ary. Dia mitsikitsiky hoa fa simba ilay tarehy masiso kely. Maimbo izany ny tarehiko no tianao lazaina? Hay! Elah ty lesy ry Trongy tena mampiomehy ka! Izany expression izany avy ve dia tsy fantatr'ialahy e! Mahafatifaty ny dikan'izany lesy a! Hay! Zay. Azo sary reto fa avia eto dia miara-maka sary tsika. I, zao ve no maka? Fa rahoviana indray ary e! Avia eto amin'ny seza akaiky eto, f'inona ary ity menamenatra ity? Asampiny eto an-tsoroko ny tanany eto am-pakana sary marina. Ary mitsikitsikia kely e! Eo miara-miteny, sôsisy, isa, roa, telo. Sôsisy. Tena lany ny vola, reto 20 reto sisa. Hiafy lesy ialahy ry Tsongy amin'ny sakafo manomboka eto. Dada sy Mama efa nilaza tsy handefa vola hividianana laoka intsony ato ato anatin'ny tapa-bolana. Efa nisy an'ilay bourse sy équipement teo. Nefa aiza ity bourse? Lany tao anatin'ny fotoana fohy monja. Fa maninona koa re an tsy nisaina an'izany mialoha e? Raha tsy nisy an'ireo vary saribon nalefan'i dada sy mama ireo izany dia ho faty mosary eto. Hihinam-bary tsy misy loaka izany manomboka izao. Allô? Allô? Nancy ihany lesy a! Eny akia a! Nilay iny androany iny a! Oui, tena tsara iny. Fa nopublieko tamin'ny Facebook ny sarintsika tao amin'ny restaurant fa jereo kely aloha. Hay! Ok ary e! Izay ihany fa mazotoa aloha elah. Mazotoa koa ndry. Aiaiaiaiaiai. Tafy elah ry tsongo beau gosse première année a! Avoakan'ny Facebook mihitsy ny sarinay miaraka. Oee! Misy vidiny kosa ny volako lany na dia izany aza e! Miram koa rangah zany connexion zany nefa za efa te hahita ny sarinay roa ah! Zay fa misokatra iny. Waouh! Tonga dia le sarinay mifampisakambina mihitsy no hitako voalohany ato ah! Misaotra akia Nancy manjakely ah! Ary inona hono ny vakin'ity légende nataony ity e? Journée inoubliable avec Tsong, le frère que j'ai jamais eu, merci beaucoup mon grand frère, que Dieu te benisse. Amin'ny manaraka indray lesy ranadahy. Damalala, maninona? Dia tena hoe ranadahy mihitsy kosa ve e? Maty aho borsako e! Lany tany fotsiny kosa nama ny borsako nefa dia izao kosa ve a? Aa kosa e! Aa kosa e! Aa kosa e! Aa kosa e! Ho aiza izany hafanana omen'ny lana ery masoandro. Milay mihitsy lesy e. Tonga dia amin'ilay mety amiko mihitsy an. Milay rangahy ianao a. Oay. Manatona ve lesy elah zany e? Avia lesy dia miara mankafy ny hakanton'ity rongony milay be ity tsika. Kay. Bosco, f'ino ty ataonao? Kaiza! Fa ahoana ty ianao lasa mpidoroka be ty Bosco a? Fa lasa zao mihitsy ve zany le fiainanao e? Ny toaka sy sigara ara nasaiko najanonao, nefa vao maika loza ity ataonao. Aa tsy mendrika olon-tiana mihitsy koa tony ka. Kôzy an! Hanao ahoana no hoavintsika amin'izao? Baraingo. Nareo koa nge efa fantatro fa maditra fa za mbola misisika foana e. Tena nanenenako mihitsy ny niaraka taminao. Off! Mahazo miala. Lehilahy tsy mivaky loha sady be rendrarendra. Jereo, efa ho lasa adala mihitsy angamba itony ka. Otsaotsa ny. Bosco a, mitoe-jaza aminao nge aho e. Arahabaina izany. Arahabaina ahoana fa inona no ataontsika e? Tokony hanatona mpitsabo ve tsika dia hiresaka amin'ny ray aman-dreniko sa hoe inona no tokony hatao? Tsy haiko an! Ho raim-pianakaviana ange ianao Bosco e! Tokony miova ianao Bosco a! Impossible! Tena impossible! Ah, dia miala tsiny aho fa tsy afaka ny hanohy ny fiarahantsika intsony Bosco a! Na dia bevohoka aza aho aleoko miala fa tsy lehilahy tsy mieritreritra ny hoaviny toy izao mihitsy no rain-janako. Sir. Nancy! Iza io bandy io? Bo, bo, Bosco. Zoky an! Kaiza? Sipanao io? Sipanao ve hoa io? Taloha zany razoky. Taloha ahoana? Tsy miaraka nareo k'inona no mbola ifampiresahanareo eto? Ah, bikiny izy. Ino ty bikiny e? Taraiky be nareo zany a! Efa vocabulaire tamin'ny taonjato fahafiry ary zany? Papa a! Bevoka. An? Calme, calme. Dia elah zany ny rainy e? Otsaotsany an fa asa aloha. Dia inona ny andraikitra horaisin'lah amin'izany? Tsy misy. Tsikaro zao ko. Mankafy fiainana. Zany aloha fandrehany raha i pince kely e. Esory ihany ny môlan'lah ry le jilamboto ty a! Elah no nahabevoka an-janako dia tsy handray andraikitra elah? Tsia Nirahana nakafy. Gadraiko elah! Tsy vita mora izao a! Alefa! Milay rangahy ny fiainana mamy e! Daody Nancy a! Tsy hifamaly amin'io eto aho. Vitantsika io zaza io saingy atao voalohany sady farany ny fiarahanao amin'io lehilahy io. Raha io no fantatry ny reninareo angamba dia hahita nareo. Sira mihitsy lesy zokinaka. Kiveko be rangano. Bevoka nefa Bosco ary tsy mivaky loha fiainany. Mampalahelo ahy sahady ny zanako. Maninona re any dia tsy mba nihaino an'i Dada sy Mama hoe safidiana tsara izay olona tokony hiarahana e? Very ahy e! Inona no hataoko? Inona no holazaiko amin'i Mama? Sa ve trongy no resahako? Nefa hanaiky ve izy? Hanaiky ho rain'ny zaza izay tsy azy akory? Tena leo an'ity fianarana ity aho. Tena tsy misy zavatra arako intsony ny aty amin'ny université aty fa dia ohatran'ny adidy sisa ilay mianatra. Ny EC rehetra ao anatin'ny UE anankiray moa dia atao rattrapage daholo. Nefa ny UE efa misy ho firy? Maty aho fa ny zavatra ho atao rattrapage aho raha tsy misy aiko akory. Diso filière koa ngamba aho. Na ny antony nisafidianako an'ity filière-ko ity aza anie tsy haiko e. Nandrandramana daholo dia ity no nahafaka tamin'ny concours dia ity no nataoko. Ny sipa mpiara-mianatra koa amin'io tsy mba misy maha motivé hianatra fa ohatry ny vomangamanga endrika daholo. Ny sasany izany moa ohatran'ny tsy hay faritana fa ohatran'ny natambatambatra tao anatiny daholo ny faharatsian-tarehy. Tena disoko ankitsirano kosa aloha le hoe tsy misy olombelona ratsy tarehy araka ny lazain'ny sasany e. Tena misy ny ratsy tarehy ary betsaka ato am-pianarana ato. Nefa mba tokony izay sisa no motivation ianarana ety. Ny manja any amin'ny filière hafa efa irahan-dry zalahy daholo. Hum, za koa dia sipa no saingy fa tsy tia fianarana tsy misy tokotaniny ity. Ka fianarana tsy misy tokotaniny ity koa moa inona no mbola anaovako azy e? Leo be aho rangaha fa ajanoko any ity fa ty koa ve no hampiasa saina ahy eo? Fianarana tsy hay fiatombohana sady tsy hay hiafarana ity. Aleo mitady vola dia manambady fa sao ho antitra eto. Ilay fianarana angamba mety ho tokony hahatafita ihany fa tsy napetrako tany am-boalohany ny tiako sy ny tanjoko dia eto aho no raisina. Veloma ianao ry fianarana fa tonga dia zao dia zao ihany aho dia handray bus miverina mody. Ny ahy zao ny raha ny tiako dia hanorin-tokantrano hiaraka amin'i Nancy fa tsy hianatra intsony. Nofy atoandro ny ahy. Tsy ho possible mihitsy na hanidina aza ny alika. Eh, inona ity mandoa tsy mijanona ity? Inona hoa ity? Be, be. Be inona e? An? Be inona hoa? Be vo, be vo. Be vo inona? Be, be vo. Bevohoka. Ilay zaza adala mody bonaika nefa saka manafika io manome fahasahiranana ho an'ny ray aman-dreniny sy ny firenena ary henatra ho an'ny fiarahamonina eto an-tanàna sy ny manodidina ity. Mifona neny a. Tsy misy hoe mifona fa zany aloha no tsy sofina. Marary neny fa janony a. Sady za ange tsy hoe tsy ampy taona intsony ka bedesinareo sy tsongonareo sofina ohatr'izao e. Avotsory hoa neny a! Ny fianarana nenitoany tsy vita akory nefa ny kibo mibotsina sahady. Zaza tsy mba mihaino izay fananarana mantsy. Efa tenenina foana hoe fianarana aloha ifantohana. Fianarana aloha ifantohana! Sao io zaza io no hizaka ny tsy fahaizanareo mamindra. Hum! Ka iza izany ny rainy? Ra, ra, rainy e? Eny hoa! Ny, ny rainy no rainy. Ka iza? Ny, ny rainy. Ah, mamaly fanontaniana ary tsy hay ka aiza no tsy ho bevoka? Lazao ahy iza ny rain'io zaza io a? Tsy fantatro ange e! Indray re ry lanitro, rain-janany avy hono dia tsy fantany. Fa niarahana daholo nga izao lehilahy rehetra rehetra izao ka tsy fantatra intsony izay rain-janaka? Aa. Ka lazao aza hoe iza no niaraka tamin-dry e? Chong. Chong. Ha? Sinoa nga zany? Aa, Chong ny anarany. Niaraka tany amin'ny restaurant zahay. Ein, dia tany no nanao ny natao? Ah, tany nisakafo. Ka inona no idiran'ny sakafo tany amin'ny restaurant amin'ilay zaza e? Tsy misy. Ha! Ohatran'ny miresaka amin'ny zazakely mihitsy miresaka aminareo an! Ka Chong ve ny rain'ilay zaza fa maika ahy e! Mety ho izy fa vao hiresaka izay. Loza tany loza an-danitra, maninona re any dia niteraka zanaka bado ohatran'ity e! Handray kosa ry Neny. Hum! Handray kosa ry Neny amin'ny inona an? Aza tsy ho entina eto izany tsongo izany fa dia ataoko mahita raharaha ndry. Allô? Inona ny antsoinao ahy? Fa, fa Tsongo ve io azafady? K'efa fantatra fa zako mbola anontaniana hoe Tsongo ve io? Fa tezitra ve elah zany e? Faly ka, faly be mihitsy. Fa za te hihaona amin'lah lesy a. Hihaona handany ny volako dia avy eo hoe mpianadahy no piblena any amin'ny Facebook. Kamo aho sady tsy manam-bola amin'izany koa e. Sa kosa naheno tany indray hoe nivoaka indray ny bourse anay dia. Elah koa lesy zany e! Sady tsy misy resa-bola zany lesy a! Elah nge fantatro fa mbola tsy miasa e! Andao moa hihaona s'il te plait! Kamo aho hoa! Mbola marary amin'ilay 40 sy iray hetsiko iny aho. Bon! D'accord ary, veloma. Dia aiza anefa ny hihaona e? Efa nisy MP nalefako any fa tsy novakian'lah. Mba valio dia any miresaka tsika. Mbola lavitra angaha ny toerana ifampiresahana? Non ka! Tokony tonga dia tany ange no mifamotoana fa tsy mifampitaritarika eran'ny lalana ety e! Mamono passeport fotsiny hoe manja miaraka amiko ety an-dalana ety nefa tsy ankiziko akory. Elah koa lesy! Hum, noana aho izany fa ndeha hihinana lasopy eto amin'ity hotely kely ity aloha tsika. Ndao ary e! Sao dia tsy mety aminao aloha itony fa ianao efa zatra luxe. Mety foana lesy fa tsy misy an'izany an! Ny ahy lasopy no ataoko. Ny ahy koa ataoko mitovy amin'izay. Ato ny lasopy 3000 dia efa afa-po tsara fa any amin'ny restaurant be anao fandaniam-bola. Oka moa izay lesy izany resaka restaurant izany ka. Azafady ô! Ny ahy lasopy tongotr'omby ray azafady. Dia ilay ankihy be tanana mba tandrintandremo tsy ho tafiditra any anaty vilia ô! Mahita lazaina koa elah a! Ny ahy koa torak'izay ô! Matsiro le lasopy a! Ndeha ampiako iray ny ahy. Ary ny anao tsy ampiana? Ny ahy angamba izay ihany aloha. Zay e, lany ity fa handoa vola aho aloha. Eny lesy a. Azafady e, reto a, lasopy tongotr'omby roa. Telo ilay izy teo lesy fa tsy roa a. Roa no nohaniko teo fa tsy telo izany e. Telo miaraka amin'ny ahy ange e. Oadray, fa niteny taminao nga za hoe hiantoka any anao? Za ange tsy nanasa anao e. Trongy kosa rangaha. Samia miantoky ny azy fa tsy nanasa anao mihitsy aho teo a. Miala aloha lesy iny bainina a. Omeo ahy ny famerim-bolako a. Any aminy takiana ny vidin'ny lasopiny. Ndao ary fa ho azoko ianao. Ok e! Ko raha tsy hoe manja ianao dia ho laniako aminao ny volako nefa na bisous toraka aza tsy azoko. Mba ahitany kosa amin'izay fa tsy bons ianao e! Esory amin'ity ry anona ny vidina lasopin'i anona dia aiza ny famerim-bolako a! Chong! Chong! Inona ihany ny anao e? Andao aloha etsy vetivety tsika. Fa ahoana e? Tena tsy rariny kosa ny nataonao teo an! Sahaza ny sipa mpanataka ohatranao reny e. Valifatiko iny ranabavy aa. Fa mpanataka zany aho aminao? 440 be zao ny laniko taminao nefa aiza ny antsika izao? Fa aiza ny antsika ahoana? Veloma ianao e! Mijanona aloha elah e! Lazain'lah fa mpanataka nefa za tsy mbola nangata-bola tamin'lah akory. Sady nen'lah zany tsy mba misy fifanasana misakafo mihitsy raha tsy mpifankatia e! Fa le izy zany tsy mba misy hoe amin'ny maha samy mpinamana mihitsy e! Misy fa tsy tokony handaniana vola be rehefa samy mbola mpinamana fotsiny izany e! Patina 500 eny amin'ny sisiny eny no sahaza an'izany mpinamana izany fa tsy restaurant. Aiza ka lany 50 fotsiny aho tamin'ilay kapa. Ka raha misy olona tian'lah kosa ary ve dia tsy omen'lah azy izay tiany hahamanja azy kokoa e! Tian'lah ve aho nefa tsy mahafoy zavatra ho ahy akory elah? Koa na tiana koa ary nga nareo nga nareo tia ahy? Mbola tadidiko foana ilay hoe ranadahy aloha a! Ary fafao any amin'izay koa iny publication misy ny sarina iny fa tsy milay e! Chong a, mifona ary ahy e! Raha tia ahy nefa ialahy dia maninona no tsy niteny e? Izaho no andrasan'lah haminany an'izay any am-pon'lah any. Sa izaho indray ve no andrasana hitory fitiavana? Sanatria ranabavy. Mila samy koty elah ny dikan'izany. Rehefa tsy sahy ve moa elah tsy ataoko hoe ranadahy satria hamono passeport araka ny lazain'lah fotsiny? Dia hanome tsiny ahy ve elah raha niteny aho hoe anadahiko elah? Ny mibandy an! Rehefa mandeha restaurant ohatr'ireny dia amin'iny no hanararaotana hilazana ny fihetsem-po. Amin'iny ny fonay mientanentana ary mora baboina. Fa nen'lah, chut, za nitsiky tamin'lah ary tsy nitsikian'lah akory tamintsika tao amin'ny restaurant iny. Mila sasa elah e! Elah mila manao premier pas fa tsy za. F'izao an, raha tia tokoa ary elah dia ndao hiaraka isika. Tena marina ve izany e? Oui! Tena marina ary vokatry ny foko. Fa ny condition kosa an, mila manaiky ny zaza ato an-kiboko zanak'elah elah. Oadray kosa! Hay ve efa misy remorque e? Izany ve a tsy Josefa faharoa a tsy lasa izany a! Aleo hilamina fa ny tany indramina kosa fa tsy tadiavinareo araraotina izany ny tenanay satria fantatrareo fa tia anareo. Ka raha tsy izany donto sy domboka hanaiky an'izany. Ndana makany amin'ny rainy dia izy asaina mikarakara anareo fa i Tsongo tsy ho azonao amin'izany. Tsy miraharaha ange lesy ny rain-janako e! Variana mirendrarendra izy. Nefa ny zanako mampalahelo ahy. Ary fantatro fa matoa izy tsy miraharaha dia tsy tia ahy. Raha tsy maintsy hiaraka izay, hanao ahoana ny hoavin-janako? Ianareo hadalana no te hiaraka aminy. Tsy miraharaha izy dia za no tadiavinareo ho tazomina? Tsia. Tsy mihazona anao aho akory sanatria, fa manome safidy ho anao. Asa na mba isan'ireo lehilahy tsotra ka manaiky ahy sy ny zanako ianao na ahoana. Tsy midika anefa hoe tsy tsotra ianao raha mandà. Fa eny e, tsy maninona ange e. Afaka misafidy ny tsy hiaraka amiko ianao raha izay no tianao. Asakasakao foana. Inona ary no hataoko? Izy ange tiako fa le zaza ao an-kibony mihitsy no olana be e! Nefa mpahafirin'ny lehilahy manambady vehivavy efa niteraka koa nefa e! Tena aleo irahana izy fa le neniko ao aoriana ao hoe tahaka izay ihany niaraka taminy tsy efako. Sao eny an-tanan'olona eny izy vao may ny endim-boanjoko. Tsy mamaly ianao fa mibanjina ahy fotsiny. Eny e, angamba tsy mety aminao aho. Tsy maninona izany. Andeha fa velomy Chong. Dia raha manaiky nefa aho dia inona no ataontsika? Ho entiko eo anatrehan'i Papa sy Neny ianao fa mba manaiky fotsiny hoe ianao no rain-janako. Ary sao dia mba mody asehonao amin'ny ray aman-dreninao any kosa ary aloha aho dia hifiranao aho rehefa avy eo e! Je te promets fa tsy hanao an'lah an'izany aho. Fa mba omeo toky anefa fa ho tianao ny zanako ary ho raisinao ho toy ny zanatsika tokoa. Ny hitia aloha hiezaka hitia azy aho fa ny hoe ho toy ny zanatsika no tsy afaka manome toky aho satria na izany fitiavan-janaka izany aza tsy haiko. Misaotra anao honnête. Dia rahoviana ianao no mazoto ho anay trano hiresahako amin-dry papa? Aleo ary aloha alamiko ny programako e. Mandrosoa lesy fa inona ary ity menamenatra ity a! Oay, hay kay ato papa sy maman, bonjour nareo, misy vahiny tsika? Avia lesy a! Manao ahoana nareo? Hum! Iza izany le izy? Izy le iza? Olon-tiako ry papa a! Tsongo ny anarany. Hum hum! Hay izy ny tsongo rain'le zaza? Fa toa tsy miarahaba akory le kely ity hoa e! Sa zay indray no andrasana hiarahaba? Voalohany aloha, ny tsy fahalalam-pombanareo sy ny fianakavianareo tonga dia ajanony any amin'ny tokantranonareo any. Andray! Loza re ny nahazo ity tranoko fa noentiny niditra tato ity kapa feno fotaka e! Mba jereny ihany anie ity trano nosorana savoka sy voan-kosehana e! Tena hitako eto sahady fa tsy hanahaka ity lehilahy hoentin-dry. Fa toa ilaozana mihanahana sy miavona fotsiny ry anona a! Mbola vahiny amintsika izy dia menatra fa tsy misy an'izany kosa e! Miandry ny arahaba ataon'lah ange ry zareo e! Sady mipetraha ihany aloha lesy a! Tena ity le ramatoa be kizitina nahakamo tany anaty bus fa tadidiko tsara. Izy anefa tsy mahatadidy ahy mihitsy hoe efa nifamaly taminy tany anaty bus ange za ty. Tena henjana ity lesy ry Tsongo fa nahazo rafozana be kizitina raha hiaraka ialahy sy Nancy. Jereo nge ty fidorororony e! Hum! Toy ny tsy reny akory ndry miteny anazy. Ô ry lekely ty a! Aleo zay mihitsy ny arahaba voalohany rehefa tsy arahaba. Manahoana Tsongy? Tsongy, variana be elah. Miarahaba anlah nge papa sy maman e! Ahay e, ramatoa kizitina daholo nareo tompoko. Maninona? Aa ka, manahoana daholo nareo tompoko no tiako tenenina e. Efa hay sady hoe kizitina dia ato an-tanàna. Nahazo re ty zanako nahazo an'ity lehilahy midorororo ty ry lanitro. Izy moa efa midorororo, le kely iarahany koa vao maika midorororo. Ah, ny zaza ao an-kibo ao izany ahoana? Midorororo. Tsy afaka am-bavanao mihitsy izay an! Ah, ah. Dia bevoka izany io zanako io dia ahoana no ataonareo? Voalohany aloha tiako ny mampahafantatra anareo fa io zaza io dia. Zanany, any moa Chong malala o. Ok aloha e! Tiako milaza aminareo fa za. Mipetra-drery fa vonona ny hampakatra ahy izy. Eo bisous kely aloha. Mipetraha tsara fa tsy eto imasonay eto ny hifanorokoroka na amin'ny takolaka ary a! Mifankatiava tsara dia ataovy ny raharaha e! Aza adinoina fotsiny ny toaka a! Zany moa nenitony ka aiza le zanaka vavy no hisy vidiny amin'ny lehilahy zao, jereo ny hatsaran'ny zanakareo nefa lehilahy natao tefy maika sy zara fa vita ny miaraka aminy. Tefy maika fa tinjana-tsika e! Milay letsy kambon'ny laribaina. Humm! Tena raha ny gène an'io ny dominant, vita eto ny taranantsika fa dia voromanga hiteraka ramanavy sa tsy haiko na inona ny biby ratsy indrindra. Mba fery ihany le tenitenena ramatoa te fa tsy zay hitsy ny vava de lazaina doly a! Efa mba natao ihany ny tsy hiteny anao. Jereo fa de menatra tanteraka mihitsy Tsonga. Hita ho hafa neny tsy mba. Manginy ndry! Na faly na tsy faly ndry sy io rainareo io za tsy maintsy miteny. Hum! Asa natao toy ny fasana tsara lalitra fotsiny angamba nareo? Hany ka na ny misafidy izay rain-janaka avy aza tsy hay, tena tsy mifanentana na ny kely aza! Hum! Toy ny Lamborghini vaovao sy quatrelle drodraka maty motera ny fahasamihafanareo. Ze atao amin'ireto zaza resahana fa hiteniteny foana eo nefa rany e! Marina raha mba misy mandeha amin'ny zeloniny hatramin'ny resaka ataonareo. Tsy mba an-tsainareo mihitsy hoe arakaraky ny habetsahan'ny teny sy voahevitra teneninareo no mampihena ny lanjanareo sy ny hafatra tianareo hampitaina. Humm! Ka ahoana izany ny aminareo reto? Ahoana amin'ny ahoana moa ry Neny? Kivy aminareo reto aho marina e! Efa miasa izany ilay lekely ity? Mbola mpianatra izy ka! Tohizo tsara letsy ny fianarana Bainina fa io no lova tsara indrindra a! Nenitony mbola ho entina vazivazy ihany ilay zavatra. Hita mihitsy hoe efa zatra tsy miraharaha fiainana. Calme ihany hoa ramatoa fa tapaka lalana iray eo ange tsika e! Humm. Master izany ianao io sa licence? Dia mieritreritra ny hanao inona rehefa vita ny fianarana? Sady tsy manana master aho tompoko no tsy manana licence fa vao première année tompoko. An! Vao nivaly vao haingana ny examen anay dia manao rattrapage ny UE rehetra aho dia kamo dia tsy nanao fianarana intsony. Sady ny mpiara-mianatra koa tsy misy manja azo hovadiana rahatrizay mihitsy dia tsy misy motivation aho. Ry lanitra ianao ô! Nataoko ihany letsy zandry ny tsy hihomehy fa tsy tanako a! Tena hoe ntsorin'ny lahy marina letsy fa tsy misy nafenin'ny lahy a! Zany ny olona atao hoe olona honnête. Tiako letsy e! Hum, dia olona mitsingalam-boangidina ohatr'izany ve akia ry Nancy? Ah! Loza ity nahazo andrisin'ny zaza ao an-kibo. Sady karazan'ny hampirafy be nge io raha izany e! Tsy manao an'izany izy ry Neny ô! Mahery ity vava miteny hoe tsy manao an'izany izy ry Neny a! Aiza no ahalalan-dry an'izay ataony io any ambadika any? Sady ity izy koa izany dondrombelona sady kamo fa dia tsy nisy nahazo moyenne hono ny examen. Loza ity nahazo anay re ry lanitra ô! Tsy aleonao kosa ve olona mitsotra ohatran'izany toy izay le lehilahy rain'ny ambo nefa tsisy atokony reny e? Hum. Dia ahoana izany hoa ny ataonao amin'io zaza ao an-kibo io sy ny zanakay ry anona? Ka za nge madama misolo vaiky ny akalana fotsiny tena marina e! Fa misolo vaika ny akalana ahoana e? Tsy za. Tsy teniteny foana eo ianao ry Tranko fa dia tapitra ny amintsika an! Ary aza tapahana ny teniny. Tsy za kako le hiteraka madama a! Fa inona ary izany lazain'le kely ity izany e? Fa sao dia mba lehilahy tsy normal koa ary ity miaraka aminareo ry Nancy? Mba afaka mahazo WC ve tompoko azafady? Jereo, ho latsaka hatramin'izay tsy tokony ho latsaka mihitsy. Olona sady tsy mahalala fomba, kamo lahy, tsy misy tanjona, midorororo ary mora mi-panique rehefa resahana. Ny haratsiana rehetra hatramin'ny haratsian-tarehy ananany daholo. Mba avelao re le olona hivoaka ramatoa ty fa poritra. Dana letsy raha hivoaka elah a! Ary atoroy azy ny WC sao any an-dakozia any io no tonantonana. Itsy ny WC lesy ry Chong a! Ary sao dia tsy mahay mivoaka ny WC faux septique koa aloha ihany e! Raha dinihana amin'ny fomba firesakareo mantsy dia tsy misy zavatra hainareo mihitsy na ampianarina injato aza. Neny kosa e! Mba lanjalanjao ihany moa ilay zavatra tenenina e! Aa tsy haiko hoe inona izany ny hadisoako miteny an'izany. Sa mahadiso ny manontany hoe sao tsy mahay manao maloto amin'ny WC faux septique? Ary na faly ndry na tezitra, za tsy maintsy miteny sy manoro. Hum, atoro ihany fa sao tsy manana fahazarana mivoaka amin'ireny ka hanimba ny WC-ako. Poritra le olona ramatoa ty a! Dia maninona? Dia hangina ah! Henoy ary anona ah! Voalohany, tsy manao seza rivotra ohatry ny fahazaranareo any amin'ny WC gasy fa mipetraka mitombina tsara ny valombenana. Sao mantsy akarina eny ambony fipetrahan'ny valombenana eny ny kiraronareo mainty mifotaka io ka handoto na hanimba mihitsy ny zavatro. Faharoa, rehefa avy manao ny atao nareo dia sintonina le tady kely ao fa tsy ongotana. Averiko ihany, sintonina fa tsy ongotana. Tsy anaparanareo ny ainareo ao ny fisintonana azy. Rehefa misintona an'le tady nareo dia misy rano mivoaka ao handefa ny zavatra nataonareo. Farany an, misy papier hygienique ao fa tsy misy taratasy na gazety ho ampiasainareo ao. Sh! Ary lasa mivoaka fa sao ho latsaka eo ty izy ka hanahirana anay. Tena marina latsaka hatramin'ny tsy tokony ho latsaka marina. Fa manamaivana koa aloha le renin'i Nancy a! Ohatran'ireny hoe tsy misy zava-pantatro ireny mihitsy kosa ve rangaha amin'ilay WC faux septique aminy? Gravy a! Fa iny ve izany no tsy maintsy ho rafozako? Tena izy mihitsy rangaha ilay ramatoa vavana be iray bus tamiko iny fa tadidiko tsara a! Izy no tsy mahatadidy ahy. Huh! Hahita tsara ialahy ry Tsong. Tahaka izay ihany aho mba nanao metimety dia mba najainy fa tsy. Izao na mivoaka amin'itony avy ary heveriny fa tsy haiko. Vita ity ny natao fa aleo sintomina amin'izay ity tady kely ity hivoahan'ny rano fa tsy. Ndry! Fa ahoana koa ary? Ireto izy no tsy mety lasa e! Tssy! Mivadibadika ohatran'ny mofo baolina endasina anaty lapoaly fotsiny re ty izy marina e! Ny rano kosa anie ty zara raha mandeha e! Sao dia ty tady ty koa ara no tsy voasintona mafy dia tsy mandeha tsara ilay izy? Hum! Ndraso e! Hum! Nefa miongotra araka ny lazain'i Neny Nancy eo ty ka ho loza! Aleo sintomina moramora hivoahan'ny rano tsikelikely. Mahagamo rangahy zany a! Le rano koa moa mandeha mora ka tsy mahalevona an'le izy akory. Taraiky ato aho. Marina tsy ho ataon'le ramatoa iny mahita eo amin'ity zavatra tsy levona ity. Tsy tsy mivoaka intsony ny rano. Fa simba koa ve ity e? Sintonina fa tsy misy rano mivoaka intsony. Maty andro any. Ary inona ary no ijanonan'le tsongonareo adiny firy ao amin'ny WC ao e? Marina tsy ohatr'ireny mandatsaka vato ireny. Efa tamin'ny sivy no niditra tao, izao tsy mivoaka ihany nefa efa amin'ny sivy sasany. Sao dia marary kosa ny kibony ry Neny a! Ary sao dia mba olona manana aretina na marary lava koa ary ity hoentinareo ka hanahirana anareo indray a! Raha tsy faux septique ny WC ntsika fa le gasigasy ireny dia efa niteny aho hoe sao dia mba latsaka ao amin'ny WC ao. Ah! Nenitony koa moa raisina any ihany daholo izay mitranga. Andao dondonao fa sao sanatria maninomanino ao izy ry Neny a! Dodony rangahy ty dia asaivo mivoaka ao fa taiza no mbola misy hoe adiny firy ve ao ihany a! Ka mety tsy salama araka ny lazain'i Nancy teo kosa ange izy ramatoa e! Ka dodony hoa hivoaka ao. Mbay andondonako azy fa sh. Ô ry le kely ty a! Fa vato ve ny alatsaka ao sa vy no adiny firy ao foana e! Virginia, ianao ty hoa a! Hum. Fa iza no mahalala raha mifoka rongony koa no ataony iny ao dia izay no ijanonany ela be ao. Ny olona mody bonaika ohatr'ireny mantsy misotro na mifoka miafina fa tandremo a! Aleo izy dondoniko ry Neny a! Chongo! Ça va elah ao? Ah, ça va fa fa misy olana be ange ato e! Hum! Rehefa za zany dia tsy valian'le kely io mihitsy. Lasa matahotra anareo izy dia aleony mangina e! Inona lesy ny olanao? Atsasak'adiny mahery ange elah ny tao e! Tsy tsy mety lasa ange le izy ato e! Mandeha mora kely ny rano dia tsy levona le izy. Voaly io tsy tao fa tsy maninona izany a! Tony moa izany dia tsy ho matotra mihitsy ohatry ny zazakely. Sh! Mivoato ary tsongo dia tondrahana amin'ny seau fanondrahana azy io a! Fa salama ve aloha i anona io fa sao dia hanahirana anay eto an! Ie, salama ka! Hum, nosasana tsara tamin'ny savony ny tanana? Neny a! Neny a inona foana ihany nendry e! Olona avy ao amin'ny WC tsy ho tenenina raha efa nisasa na tsia? A, efa nisasako tsara ny tanako tompoko. Za aloha dia tsoriko a, fa za tsy tia ary tsy mila olona vorehitrehitra. Fa zao, mahakasika ny raharahanareo, efa nodiniko izay mivady fa tsy maintsy hovitaina haingana mialoha ny fiterahana ny raharahanareo. Oviana koa tsika sy ianao nidinika an'izany? Sy ataovy ohatry ny hoe efa nidinika an'izany isika e! Sy, ka na nidinika na tsy nidinika an'izany koa ary isika, ny raharahan-dry zareo tsy maintsy vitaina aloha fa tsy hanala-bara-batana hoe efa miteraka vao atao raharaha. Oh, tsy hitako ny olana ny amin'izany fa firifiry ary ny an'olona efa teraka vao miroso amin'ny raharaha. Io maimaika sy tsy misy fiaraha-midinika io ihany no mahavoa anao. Tokony hanontanianao izay tokony ho ataony fa tsy ianao daholo no andeha handamina ny programany any. Mangina ianao. Raha ny tian'ireo nga hisy raharaha ho atao izany fa dia hanao tokantrano maso eny foana? Noho izany dia mila apetratsika hoe atao ny raharaha ary na mety na tsy mety aminao koa izany dia izay no tsy maintsy atao. Ianao ve moa azo ifampiresahana io fa dia tsy maintsy hoe izay tianao foana no atao e? Izay mety no atao fa tsy hoe izay tiako e! Ka ny hevitrao foana no heverinao fa mety e! Aa. Fa za aloha tsoriko ry zareo fa karazany mijinja ny tsy nafafy a! Nefa dia tadiavinareo terena sahady hiroso amin'ny raharaha. Chong, F'inona izany ny dikan'ilay hoe mijinja ny tsy nafafy? Dia gaga aminy koa ary Neny a! Tsy efa niteny tamiko kosa ve elah hoe vonona ny hanambady ahy e! Izay ange ny antony nitondrako an'lah taty e! Tonga eto elah dia mitady hivady dela sy hiteniteny foana fotsiny indray. Za ange manaiky ho rain-janakao e! Hum, ohatry ny hafahafa mihitsy ny fomba firesakareo an! Inona ny dikan'ilay hoe za manaiky ho rainy? Fa sao dia tsy ianao ary ny rain'io zaza io? Izy ny rainy ry Neny fa asa izay tena ao an-dohany ao an! Tsia dia tsia fa aleo tsorina ny marina e! Tsy zanako io. Na ny nifanoroka teo amin'ny molotray indray mandeha aza mbola tsy nataonay. Vitan'ny bisous takolaka sy câlin câlin fotsiny hatreto. Asa re, rehefa tena ao an-tokantrano angamba vao mba hahazo an'izany oroka mamy izany e! Chong, lazao amin-dry zareo haingana hoe diso izany. Ka izany ny zava-misy fa aleo ho fantatry ry zareo e! Ohatry ny hoe ny tena mantsy no tena tsy misaina sy manaonao foana. Ianao no tokony milaza amin-dry zareo an'izay tena rain'io zaza io. Tsory aminy ny marina e! Hum! Ahoana izany ry Nancy a! Ahoana hoa izany? Olon-kafa ny rain-janako fa tsy izy ry Neny a! Hum! Loza ny afitsoko ireto zaza ireto re ry lanitra ô! Hum! Dia iza izany ny rain'io? Hum! Iza hoa ny rain'io? Hum! Manontany anareo nge za e! Tsy haiko fa zany Bosco zany. Lazain-dry amiko haingana hoe iza izany Bosco izany? Iza hoa zany an? Manontany an-dry nge ary Nancy e! Amindray re ry lanitra ny ataon'ity zaza ity fa tsy mamaly mihitsy e! Iza hoa zany Bosco zany? Aza atao an'izany izy ramatoa ty fa henoy ah! Efa tratrako niresaka tamin'i Nancy ilay Bosco fa tena bandy jiolaham-boton'olona. Za gaga ny antony nahazakany ny zanatsika fa dia olona tsy tsy miraharaha fiainana nefa ny paoziny e! Andriamanitro anao. Potika ny hoavin-janakao raha izany ny vadiny. Aleo mieritreritra an'i Letty toy izay iny. Fa fantatrao kay izany dia tsy nolazainao tamiko. Nareo tsena tsy mba hifampiresahana milamina ko aiza no tsy ho afeninay? Hum! Mila mihaona amin'izany Bosco izany aho. Ndana mihaona aminy raha te hila raharaha. Angamba dia ho tsindroniny amin'ny antsy ianao raha dizidizin'ny zava-mahadomelina ihany izy. Io misy antsongo efa vonona ny hampakatra an-janakao ko tsy lambo tsy tany no tadiavina. Dia ahoana izany ry Nancy a? Efa izany nolazain'i Dada izany ry Neny a! Ah! Izay anie le fitenenana anareo foana hoe fianarana aloha ifantohana e! Fianarana aloha ifantohana e! Ah! Fianarana aloha ifantohana! Ah! Leo be ah! Rehefa mba vita ny fianarana vao misafidy olona matotra afaka hifanohana amin'ny fiainana. Impiry nampianarina izany? Ny anareo ny fianarana tsy nivitaina, ny olona niarahana jiolahimboto. Hum! Ny olona mba nasolo azy koa ity tsy mahafantatra izay bisy ba amin'ny fiainana fa izay asian'ny tongony aza tsy fantany. Hum. Fa ho an'i Anna aloha, lazao tsara izay ao am-pon'i Anna hoe tia sa tsy tia ny zanakay i Anna fa tsy ao aoriana ao vao hifandatsa a! Tiako izy tompoko. Hum. Inona no antony? Satria izy tiako. Anontaniana ny antony itiavana azy hono dia hoe satria izy tiako. Raha tsy misy aloha io zaza io, marina mafy raha hanaiky ny fiarahanareo aho. Ary ahoana ny amin'io zaza io? Aza adinoina fa misy an'io ao an-kibony an! Sao hoe ny reniny no tiako fa ny zanany tsy tiako? Ka tia sa tsy tia io zaza io i Anna? Hianatra sy hiezaka hitia azy aho. Fa hianatra sy hiezaka ahoana e? Mila fitiavana avy aminao io zaza io rehefa teraka eo fa tsy misy an'izany hoe hianatra sy hiezaka izany. Ka tsisy mahadiso ny teniny kosa re fa izy ary izany efa hiezaka hitia azy e! Efa zava-dehibe izay teniny izay. Nye. Izy ange tena honnête e! Hum. Ianao tsy miteny fa vola baoritra. Hum. Angaha moa tsy efenao ny tompon'ny teny ato an-tanàna? Izao nefa ry Tsonga a! Ahafoizina Nancy raha tsy hitia an'io zaza ao an-kibony io ianao. Ary afoizo koa izy raha tsy hanaiky ianao ny hanatanterahana ny raharahanareo mialoha ny haterahany. Eritrereto tsara aloha izay. Sh. Ndao Nancy aloha hiantsena fa atoandro ny andro a! Zay Tsonga a! Eo amin'i Dada eo aloha izany elah. Sao dia tokony hody aloha aho? Za ange. Tsy hisakafo izany? Sa zao sahady dia hiavonavona aminay? Le ramatoa ty raha mandinika mihitsy vao miteny. Mba mety misy mamaky azy any an-tanànany any ohatra ka de mba andeha izy re! Hum. Tsisy an'izany. Mijanona eo misakafo. Matoa nakaty androany dia efa nahafoy izay zavatra tao any. Ny resaka koa mbola tsy tapitra rahateo. Miandry eo ianao. Ka ahoana letsy ry Tsonga? Tsy ahoana tsy ahoana tompoko. Tokoa a! Vonona izany lahy izao? Amin'inona izay tompoko? Hanambady letsy a! Fa nareo roa marina ve aloha tena mifankatia a? Zaho mantsy tsy mifamaly amin'ny fitiavanareo ka olana ao an-tokantrano a! Tsy haiko loatra tompoko fa za fotsiny tena tia azy. Azy! Efa zava-dehibe hoe tia azy elah! Hum. Henjana mantsy ny hahazo ny zanakay raha hiaraka amin'ny tovolahy tsy tia azy akory. Fa ny vehivavy indray na tsy tia ary ny voalohany, pff, tia ho azy eny ihany rehefa mahay maneho fitiavana aminy e! Aay! Endrey tsara fotsiny nareo roa dia mahaiza mifankatia a! Dia mahaiza koa mibanjina ny ho avy. Mianara mikarataka fa ny fanambadiana tsy vitan'ny bisous bisous. Marina fa tena mbola tanora ialahy. Nefa na izany aza mila misikina satria hiditra amin'ny sehatry ny tokantrano. Indrindra hitaiza sy hanabe zaza. Azon'lah ve izany e? Sa tsy marina izany ozy elah? Marina izany lesy e! Oay! Marina izany tompoko mantsy e! Dada letsy e Tsonah fa efa mpianaka ange izany tsika izao e! Marina izany tompoko. Fa fa azafady misy misy zavatra kely zavatra kely eo amin'ny tarehanao havia. Misy inona letsy? Ta ta taindelo. A! Oay! Ah, misaotra letsy tsy nijery narina tava ah! Fa baraka amin'lah letsy ah! Ah, andeha hanasa tarehy aloha letsy e! Tsy maintsy manambady an'i Nancy ve izany aho? Azoko atao tsara ny mandà fa ny zaza ange tsy ahy e. Tsy misy azon-dry zareo atao amiko mihitsy eo. Dia ahoana anefa izany ny aminay? Izy tiako fa ty zaza ao an-kibony izay tsy ahy kosa e! Ny fianarana moa iny tsy hita be ny any sady mankaleo ka na ajanona aza maninona. Tsy manam-bola mitana an'izay fianarana izany koa aho. Ho vadiako any rangahy Nancy dia izay lalany any lalany an! Ndeha hody any an-tanàna aloha aho izany hiresaka amin-dry dada sy mama aloha. Tsy maintsy hoe ireo biby fiompy kely any an-tanàna izany no amidy amin'ny tanan'ny raharaha. Hiresaka amin'i Nancy aho dia rahampitso ihany dia mandeha. Mavesabesatra be izany Rabofy a! Tairo aty ity aron-dry hoentinay fa ohatran'ny sahirana be nareo. Mba iariso ahy antsoiko vonjeo eo a! F'inona koa ary izany kôzinareo izany e? F'angaha tsy samy mamitsy ny fahitanareo ny pôzinay ka? Manaraka raha eo nefa dia antsoiko vonjeo eo e! Jiolahimboto tsy mahay miaina. Nareo mitsara ivelany mihitsy no olana aminareo tony. Za koa ange mety tsy fantatrareo dia izay no antony anilihanareo anay e. Aza manaraka ahy eo ahy anona. Lasa i anona mandeha any fa tsy misy tokony hafantarako an'i anona mihitsy koa. Rabofy a! Fa tsy ny kôzin'i Nancy anareo ve le kôzy e? Ha! F'izy ihany no mahafantatra an-janako. Oadray! Fantatsika tsara ohatran'ny paosintsika izy an! Nahavitantsika zaza milay be mitovy amintsika mihitsy ary any anaty kibony. Fa i anona izany le Bosco any? Zay! Fantatrao amin'izay. Aleo aho tonga dia hiaraka aminareo mihitsy dia atao ny dinidinika e! Izao mantsy ny tenanay vao tapa-kevitra. Tonga dia ataontsika ravaky ny tokantrano mihitsy amin'izay izy e! Ny alika enjehina ry ty a! Ny zanako hampanambadiako an'i anona na hivadika lanitra aza ny tany! Jiolamboton'olona ohatr'izao no andeha ho ampiarahako amin-janako an! Aza ahilikilika Rabôfy ny ondry botry fa ze anao kambana ange tsy ho kobonareo e! Sao hanenina eo nareo tsy nampiaraka anay raha tafatapaka eo zay an! Jackpot indray mandeha monja ange dia hampiova ny fiainantsika tapoka fa aoka hitandrina kely an! Koziko aminao tsara Rabôfy fa tsika koa tonga dia mamely be any amina resaka adin'akoho fa tsika manana akoho milay be sady taranaka Maurisiana! Tsipaka be zany fa tandremo an! Hum! Raha mpanao film zany tonga dia ohatran-dry Jet Li ireny. Fa ny vola ampidirin'i lery amintsika isan-kerinandro tonga dia tsy misangy an! Hum! Ampanofaina fotsiny izany dia efa ça va ny fiainana ary mandeha ny mandeha e! Hum! Aleoko mandeha fa tsy hiresaka amin'ny adala aho. Jamba mihitsy ny zanako niaraka tamin'itony. Oadray! Tsika mahay mampirevy be k'aiza izy no tsy ho jamba amin'ny fitiavana antsika e! Tsika izany tonga dia laharana voalohany any anaty fanehoam-pitiavana e! Vitanantsika fitafiana izy, hoentintsika amin'ny fety foana izy, hoentina misakafo matetika any amin'ny resto izy, vitanantsika phone raitra sy ny sisa izy e! Tsy mbola le phone amin'ilay be nividiantsika iny izao no ampiasainy any e! Hay! Fa tany amin'ny alina izany iny telefaonina lazainy fa hitany iny? Hehe! Taty amintsika iny fa tsy misy hoe hitany izany an! Fiainana efa sarotra ity ve Rabovy dia hisy hanary phone ohatran'ireny fotsiny an! Tamin'iny azony niarahanay nianoka hasambarana voalohany ka nazahoanay an'ilay papozy any an-kibony any e! Ilay jilamboton'olona tsy vanona itony. Nitambatambazin'i Anna tamin'ny telefaonina izany ny zanako dia nohararaotin'i Anna. Ny alika Rabofy no jamban'ny taolana fa ny olona jamban'ny boby a! Fa ny vidin'iny phone iny ange ka azontsika tamin'ny vidina zanak'akoho mpiady iray fotsiny Rabofy e! Eritrereto hoe zanany iray fotsiny hoa! Nefa ny zanak'akoho mpiadintsika hoy nareo efa firy? Ny antsika anie koa tonga dia tsy ampivadiako amin'itony akoho gasigasinareo itony fa tonga dia amin'le race pire mihitsy dia mamoaka race pire e! Pure amin'ny fiteny ry le vendrana fa tsy nandia fianarana koa ve tony e? Efa azonao Rabofy ny tianay kozina dia zay fa. Manambaka olona nandia fianarana ny aty fa ok tsy an! Voantsika ireny any anatina ketrika fa tsika no tena tompon'io. Tsika nge hoa Rabofy mamely be any anatina sera fa mody jerena ohatr'izao fotsiny e. Ah, tsy miraharaha an'izay serany anona any aho fa ny zanako aza elingelenina tsony ry le jilamboto lahy ty a! Sao dia hanenina re Rabofy a! Kôzy e! Ny problème aminareo lehibe amin'izao rehefa hoe tia revy kely le bandy dia hoe jilamboto. Sao dia ho sendra amin'ny bandy mody bonaika any izay vao taitra an! Jilamboto a jilamboto. He! Fa lehilahy masina indray izany no tokony hiantsoana ny anona amin'ny fomba fiteny sy fitafin'ny anona sy ny asan'ny anona sy ny zavatra fohan'ny anona. Rabofy a! Diniho ihany aloha fa ny bôby ange no hozatry ny fiainana e! Ary na ny siny tsy mirevy bandy tsy manana bôby fa kôziko tsara an! Fantatsika tsara iny sipa iny. Ny tenanay ihany no mety amin'iny satria ny tenanay possible azo bôby isan'andro. Any anatina rami, dômy, baby, biara sy ny sisa tsika tonga dia tsy azo atao n'inon'inona hoa. Ka raha 500 mille izany tsy ampy alaintsika iray andro. Ny hofan'ny akohontsika efa ho firy millions isan-kerinandro manginy fotsiny. Na manana trano sy harena be sy ny inona aza i Anna averiko ihany fa ny zanako tsy ampanambadiako an'i Anna mandrakizay. Mazava! Ary lasa amin'izay Anna mandeha any. Sûr sûr re enao e! Tsika koa tsy manampy tamzany fa tsika ara no tokony tambatambazana a! Tsolam-boto velona tsy misy ilana azy. Sady hita mihitsy hoe tsy misy atokona fa ny ambiny be dia be. Sady resaka loka ny amboana. Potika ny fiainan-janako raha iny no ho vadiny. Aleoko mijery an'ilay tsongo na dia somary midorororo ary. Kay! Zay, mihanahana ihany rehefa mandihadia an-dalana ry anona. Zany daominao ndray zany ny diso. Ohatray, fa za ndray zany no diso amin'ny anona. Hum, te hihanahana eo alohako eo ko, aiza no tsy ho voadonako tsy fidiny. Efa fantatra fa ety amin'ny lalam-bahoaka isika ka tokony ho malina foana hoe misy olona mba maika ao aorianantsika ao. Zara ny anona raha tsy naratra voadona teo. Allô? Kaiza? Nataonareo liste noire mihitsy mantsy le numéro am bandy nefa de phone am vidiny ihany no ampiasaina an! Za aza elingelenina tsony ry Bosco a! Nahoana moa ity telephone ity no tsy ampiasaiko? Mianina ary tsy mahavidy ny fanararaotana natao ahy ka nahazoako zaza tsy fidiny. Efa navoko andrina iny fa zay le tsy rarahina mihitsy no mampalahelo anay e! Ka za hoa tsy mila intsony, mazava? F'iza koa ary ny kokona mahavariana anareo any no tonga dia zahanareo no mitsipaka anay e! Tsy misy ho avy antenaina aminao ry Bosco a! Oadray hoa ry fa manana bob betsaka noho ny tenanay nga le any? Vola azo androany dia ritra rahampitso? Olona tsy mieritreritra ny ho avy. Sady za tsy mila volan-doka. Nefa dia io nge no nampirevenanareo tamin'izany e! F'inona ary no mahazo anareo e? Aza mifanelingelina intsony fotsiny! Tapitra! Sh! Tonga dia soloiko any mihitsy ity puce ity. Dia izay izay ry Nancy ny tany a! Tsy manda dada sy mama fa mankasitraka ny fiarahantsika. Tsy nolazainao taminy nefa hoe tsy anao ny zaza tao kiboko an! Non ka! Afaka iray volana hono ry zareo vonona hiseho aty hifampidinika mahakasika ny raharaha. Mety izany e! Hum. Ary inona ireto mitakoritsika ireto? Sa ilaozana mifosa eto dia mingonongonona moramora ohatry ny lalimanga? Tsy mitakoritsika izay ry Neny fa miresaka mahakasika ny raharahanay aho. Hum. Dia hoe maninona hono? Fa vetivety aloha, mba asio fikarakarana koa ry Tsongy le vatana fa aza dia mangorerarera fitafy ohatr'izao foana a! Ny fomba fitafinareo sanatria ohatr'ireny olona efa tamin'ny taona 70 ireny. Ny vadiko aza mahay mitafy. Hum! Mba jereo amin'ny fitaratra koa nge ny volonareo e! Tsy haiko hoe vola hetezana ve no tsy takatra sa hakamoana hankany amin'ny mpanety tsotr'izao. Ny volon-koronareo moa amin'izany mitsipalapalaka tsy mahay mipetraka any anaty lavakorona any. Mahakamona ny mijery azy ary. Eo fa hojerenay miaraka ny mahakasika an'izany rehetra izany fa mipetraha aloha Neny e! Ankoatr'izay a, dia efa mitadiava ianao zavatra hatao fa tsy hampitombo ny kapoaka ato fotsiny. Tsy hanatavy anareo akory no ataonay mivady fa aleo dia ny zava-deny aty am-boalohany. Fantany re izany ry Neny a! Fa mba mipetraha aloha ianao. Ary ahoana marina izany ny amin'io zaza ao an-kibon-dry io aloha e? Firy volana izy io izao? Handray telo volana amin'ny herinandro. Dia efa mankany amin'ny mpitsabo matetika manara-maso ny fahasalamany sa izaho no andrasana hiteny hoe manatona mpitsabo? Mankany ihany fa tsy matetika. Hum. Dia rahoviana ny mieritreritra ny ho any indray? Tsy hoe mankany indray mandeha anie ity izy fa mila araha-maso ny fahasalaman'io zaza io e! Kely ity ra ka tsy maintsy misahirana. Miandry ny bourse an'i Chong farany eny Ankatso izao izay dia. Andray re ry lanitra o! Ianteheranareo amin'ny bourse kely izany ny fahasalaman'io zaza io? Aza tsy mahay mi-calcul ihany hoa amin'ny fiainana. Izao bourse tsy ampy iray hetsy izao akory no andrasana. Ka hitanao ihany ange fa mbola tsy misy fidiram-bola izay ry Neny e! Zara aza aloha misy an'izay bourse farany izay anaovana eco. Loza ray, loza roa, loza telo re ty raolombelona. Zay anie ny olana aminareo tanora tsy mikajy fiainana, manaonao foana toy itony e! Zao ny zaza no mizaka ny fandehananareo anjambany amin'ny fiainana. Miteny tsara aho zay ry Tsongy a! Aza tsy mitady asa anefa dia hijaly ireo vady aman-janakao ireo e! Efa miezaka mitady izay mifanaraka amin'izay diplaoma ndry izy ry Neny a! Fa nareo reto ve adala e! Première année ary tsy vita ka asa mifanaraka amin'ny diplaoma inona no andrasana eo? Diplaoma na bac ange izany no ananana e! Hiavonavok'asa amin'izay diplaoma na bac? Ataovy ry anona ze asa ahitam-bola na manao docker ary fa tsy hamelona olona telo ato hoa zay a! Ny fiainanay ary ty efa mila tsy ho vitanay. Na izany kosa aza ry Neny, hanala bara-batana sy hanala baraka antsika ve izy a? Tena hoe docker mihitsy kosa ve? Oadray! Raha zay no mahavelona anareo ry anona maninona? Ny fidonanananam-poana no mahamenatra ary hitarika an'io hanao tao foana. Sady eritreritry ny hanao inona amin'ity diplaoma-na bacc hoa? Olona manana licence sy maitrise aza chômeur. Dia zao ve za ry neny, zao ny hajanareo dia dokera mihitsy ve no ataon'i Chong? Tsy mety kosa izany fa tena menatra aho marina e! Toa ny manantena asa tsara nefa kamo velona tamin'ny nianatra maika ery ny hanao ny fanao mpivady. Na mety na tsy mety amin'ny sain-dry, rehefa tsy mbola mahita asa sahaza azy izy tsy maintsy manao dokera. Fa zao, amboary ny programa dia asaivo tonga aty amin'izay ny ray aman-dreninao dia midinika ny amin'ny raharahanareo amin'izay fa hiseho be ihany ity kibon-janakay. Tsy mety aminay ray aman-dreniny kosa aloha ilay mitari-bady tsy lasa ambodiondry a! Efa niresaka tamin-dry zareo aho fa amin'ny tapa-bolana ry zareo ho avy. Ah! Dia ahoana izany ny amin'ny volana tanterahana ny raharaha fa ianona ary ity tsy an'asa? Miala tsiny aloha fa tsy izay mihitsy no ianteheranareo amin'izany eo a! Sao hoe eo ny ray aman-drenin'i Nancy hanampy, hein, fiainanay ary efa mila tsy ho vitanay. Efa nifampiresaka tamin'i dada sy mama ka! Fa ho amidy ny ombiko iray dia le omby matavy iray indray no ataontsika laoka. Dia ampy hanofana espace ve lesy vidina omby iray? Zay ny anareo princesse miaingitraingitra izay! Espace a espace! Aza manantena an'izany amin'ity tsy fananam-bola mihitsy aloha. Ny tokotany io malalaka dia goelaka sy planche miady eo fa aza manantena. Tsy mety kosa izany goelaka izany ry Neny a! Tsy miaingitraingitra aho raha miteny hoe any amin'ny espace fa mba tokony hanaraka fivoarana isika e! Dia tokony makapaka sary matihanina sy mpanafana lanonana ihany koa. Tony efa zatra fiainana tsy misy calcul fa maika ny handany vola tsy an-tanana akory. Mitadiava vola haingana raha te hanofa espace sy hakapaka sary matihanina sy ny sisa izany. Ka ny namako kosa ve ry Neny tany amin'ny espace daholo no natao ny raharahany? Ny anay izany aiza no atao raha araka ny eritreritr'i Neny? Tsy ny namana ry kialan'ity no ifaninanana fa miankina amin'ny vola tanana ihany io a! Rehefa menatra ary dia aza misy asaina izy e! Goelaka no tsy maintsy hiady eo na tian-dry na tsy tian-dry. Sisikazo le mora be ireny no vidiana dia atao seza sy latabatra eo dia samy vita. Andray kosa ry Neny. Bosco, fa ahoana? Inona no ataonao eto am-bavahadinay eto? Haninona eto moa izany ny tenanay raha tsy mitady anareo ka. Ary efa mitombo ihany izany papozintsika ao an-kibonao izany an. Ndehana ianao mandeha any fa tsy misy hoe papozintsika. Calme, calme sao dia hitsipaka tsy lera amin'ny hatezerana eo dia izy e. Ary aleo aloha safoko kely ny zanatsika piso a. Mbay! Chut! Lejy lamboto lahy ty! Antsoko dadanay raha tsy mandeha eo ianao an! Antsoy fa tonga dia izy no hisantatra an'ity antsy tsara tarehy maranitra tsara ity. Bosco! Fa, fa ataonao inona iny antsy iny? Hamitana izay sakana amin'ny fiarahantsika. Bosco a! Tsika ange efa nisaraka ka mbola inona ary ny ataonao aty e? Tsy mbola nisaraka izany tsika. Dizina be ny bandy le indray andro iny fa tadidiko tsara. Mbola tsy niteny mihitsy nefa ny tenanay hoe hisaraka. Nareo no tezitra ary nilaza fa nanenina ka nandeha. Ka tsy afaka miaraka aminao tsony aho Bosco a. Satria efa miaraka amin'i Tsonga e. Fa, fa fantatrao nga izy? Adversaire ve ry anona tsy fantarina? Zao a! Sarao avy hatrany iny bandy iny dia ndao tsika hiaraka raha tsy izany samy vitaiko nareo. Veloma ianao sy ny rediredinao e! Midira aty rasa fa ataon'ny alika any maivoko ato. Ho hitanao tsara ny hamonoako anareo e! Isiko raha tsy tany tsy misy lalàna izy ity. Bobby! Bobby! Eh, ialahy iny. Avia ialahy. Ahoana zoky? Voalohany ah, za tsy zokin'ny lahy. Oay, azafady ary zandry e. Ary tsy zandrin'ny lahy koa e. Tsy azoko mihitsy koa ianao a. F'inona no tena tsy azon'ny lahy zany? Avotsory ny vozon'akanjoko, f'ianao ve adala e? Iny aloha ny an'lah e! Adala avy any an-tranon'lah nga za? Ka tsy azoko ange ny tianao hahatongavana zoky e! Misaraha elah aminà ansy raha tsy te ho faty e! Ok, ok, fa avotsory ny vozon'akanjoko e! Adala ka hamela an'lah tsony! Tonga elah dia vitaiko eto androany! Lakolakoko amin'ny totohondry sy daka aloha, izay vao tsatotsatohako amin'ity antsy maranitra aty amiko ity. Mifona rangahy zoky a! Efa hoe tsy zoky izany. Tena lava tratran'ilay totohondry mafy tamin'ny kiboko. Tena ho fatin'ilay adala lahy ity eto aho marina a! Izy sady vaventy be no hita hoe be hery, moa mamoly rahateo. Merena rahateo! Merena hoa! Oka zoky a! Oka zoky a! Zay anie lahy dia tsy mahatsiaro tena e! Fa na tsy mahatsiaro tena aza tsy maintsy ho faranako amin'ity andro ity ka dia veloma mandrakizay e! Efa ça va? Oui. Tena saika ratsy iny nahazo an'lah iny fa soa fa mba tonga haingana aty ampitsabo. Aiza hoe le tsindron'antsy jereko? Zao. Tsy hitako tsara. Menatra aho fa zingaina be ny akanjoko ka. Inona koa ary ity? Tena saika grave raha teto ho eto an! Fa saika matin'ny fitsaram-bahoaka tany koa ange izy raha nisy kely e! Izy avy nanindrona antsy an'lah iny no nisy nahita dia niantso fiaraha-monina. Tsy maintsy higadra moa iny izany mazava ho azy. F'izy iny zoky iny e! Shii, lehilahy adala tsy mahalala tsy tiana nefa taratara amiko e! Reo no niafarana rehefa tsy mahay mifehy tena amin'ny zava-mahadomelina ry Chong a! Raha tsy te ho lasa ohatr'azy dia aza tia manandrakandrana. Ah! Manahoana ny tsy salama ato? Efa io ça va io izy ry Neny a! Rahariva ihany hono izy dia mivoaka hoy ny dokotera teo. Tsara izany. Dia mitandrema amin'ny manaraka fa nareo koa anie olona mamoly ve ny iadivana. Izy ange tsy niady taminy fa le lehilahy iny mihitsy no efa ho entin'ny lohan-drongoniny e! Ie! Dia hitanao tsara izany ry Tsongo ka tandremo sao manandrakandrana moly fa dia ireny no hiafarana. Raha ny izy kely aloha dia tsy ho tanteraka angamba ny raharahanareo amin'ny herinandro. Ary avilo ndry ry Nancy resahako etsy vetivety. Fa misy inona ry Neny? Fa vary firy kapoaka moa izany no nandrahoan-dry io tany an-trano? Tsy. Tsy haiko iny na firy na firy. Fa tsy nafatra tamin'ny kapoaka? A. Aa, ta, tamin'ny zinga fa tsy hitako ny kapoaka. Ry lanitro o! Efa hita mihitsy itony hoe zatra tsy manao fa efa zatra amin'ny fiainana princesse. Dia firy zinga no nafatra tao izany? Efatra isika hanao hatrany dia hitako hoe mazoto homana be Dada Strong dia nataoko iray zinga avy ny an-dry zareo dia ny antsika sy Neny tapa-tsinga avy. Tena verezin'ny havendranan'le zaza ity aho ry lanitro ah! Ny vary tao sady manta no tsy atonina vilany. Izany ve ny olona ho atao raharaha amin'ny herinandro? Ny trondro moa izany may kila forehitra ohatry ny charbon. Aza henoina ihany hoa ny teniko e! Asaina manao zavatra nareo tsy manao fa milongilongy foana. Zao no hiafarana. Za tsy hiraharaha fa dia ze hifanarahanareo any an-tokantranonareo any a! Aza mianatra manao zavatra ihany anie e! Ny fianarana nialana, ny mivarotra tsy hay, mitady asa tsy atao, nefa mbola hoatra koa amin'ny fikarakarana tokantrano. Marina izany Neny fa mba moramora na izany aza fa mahamenatr'olona. Aleo afa-baraka mihitsy fa mafy loha ka! Ato amin'ny hopitaly ange tsika ry Neny e! Na ato amin'ny hopitaly na eny an-tsena za tsy maintsy miteny e! Rehefa misy ny tsy fahaizanareo any amin'izay tany anambadianareo any dia iza no voatonona fa tsy izay ihany? Ny hajejoana nenitoa ny ray lavaka fa ny fahaiza-manao zéro. Shii, aleoko za miala. Eh! Miverena ndry! Miverena hoa a! Ho eto aty ity angady ity rangahy ity hanaovako azy rehefa tsy hanao ah! Angady lavaka avy dia tsy hay. Sh! Ary ndehana mandeha ihany fa tsy manakarama olona mitavozavoza ah! Mba lehilahy ihany nefa malemilemy ohatry ny kakana. Mandehana hoa mandeha any ah! Oadray! Fa misy inona ry neny ah? Aa! Angady lavaka hananganana an'ilay goelaka avy dia tsy vitany e! Inona ny anaramako olona ohatr'izany? Aleo koa ataontsika ihany fa rainareo no adala mitady izay hanaramana olona foana, fandaniam-bola fotsiny. Ka tsy arakitsika ange dia izay no mahatonga azy mitady olona hanampy antsika e! Izy izao any sahirana irery amin'ny varotra fa Neny lozan'i Neny aty indray. Tokony manampy ihany izao Neny. Aleo sahirana irery ihany koa fa efa zatra metehitra amiko loatra e! Za koa tsy maintsy eto manaramaso ny asa aty fa asa zara fa vita no ataon'ny olona eto. Nenareo ary moa mahandro hanina avy tsy hay. Pff. Ary mandeha any ry batao aky aty retsy bois rond retsy hanamboarantsika ny goelaka. Tokony mitady espace ihany ho'a tsika ry Neny hanaovana ny raharahanay a! Zao kosa ve rangaha? Fa misy vola ho entina miaingitraingitra an'ze espace ndry ve eo e? Misy vola eo? Mba vavy tokanareo nge ary Neny e! Sady mba zava-dehibe izany fanambadiana izany. Nareo sy dada ve dia tsy mba mahafoy kely mihitsy amin'ny hofana espace? Tromba efa mba miantoka ny sakafo ihany tsinona. Ndehana ny zavatra asaiko atao atao fa tsy te hifamaly amin-dry eto aho. K'inona anefa no ifamalian'i Neny amiko amin'izany e? Ny namako izao an, nampidirina espace daholo nefa ny ahy dia goelaka ny velariny eto an-tokotany. Ka tsy ny namanao hoa ny faninananao. Amin'io tsy mba goelaka vaovao no ampiasaina fa goelaka efa godraky ny orana sy ny andro. Jereo ange fa sady vasoka no efa misy tritra e! Nareo hoa amin'io hiaingitraingitrareo io a! Mba mitady zavatra tsara kosa ry Neny fa tsy hoe miaingitraingitra a! Jereo ange ny latabatra hisakafoanan'ny vahiny norafetinareo e! Sisin-kazo faran'izay mora tany angamba ny vidianareo. Amin'io ilay izy sady mitsingilahila no zara raha atonina vilia iray. Ka zao no asan'ny olona karamaindrainareo e! Ny sisin-kazo novidianareo mihitsy no ratsy e! Soa ihany aho fa tsy nandefa taratasy fanasana tany amin'ny namako fa dia ho afa-baraka angamba. Raha te hanana zavatra tsara ho ahy dia miesaha fa aza variana amin'ny hajejoana. Averiko foana izay. Nareo no tsy miezaka amin'ny fiainana dia izay ray aman-dreny foana no omena tsiny. Variana amin'ny tik tok sy ny telephone fa tsy mba mieritreritra izay hampidiram-bola. Mbay ary hanaovako zavatra rehefa tsy hanao fa tsy handany andro hananatra anareo eto foana aho. Nareo efa tsy ho laitran'ny balan'ny fananarana tsony. E! Raha azo atao madama dia mba ho ento miala kely aloha ilay zanakao fa tena tsy misy iainana. Zaza mitomany efa tsy hety hipetraka io ve dia terena hangina eo ihany. Ndehana any ivelany any mampangina an'io fa tsy misy hihinana ny haninareo akory eo raha mandeha any nareo. Inona indray izao no tenenin'i Neny amin'io ramatoa mitaiza kely io? Asa fa dia hita mihitsy hoe vinitra izy miteny. Fa i Neny aloha dia tsy hahatombina amin'izay toerana ipetrahana eo fa dia hiasa hivezivezy hiteny olona eo io. Jereo fa lasa nivoaka ilay ramatoa sady tezitra be. Nahazo teny maharary tao angamba. Te hitsangana hiteny an'i Neny mihitsy aho izany. Mipetraha ianao tsara sao afa-baraka eo a! Neny no teneninao io tsy vao maika hanondrana eo io. Aleo mipetraka fa izay ataony eo fa izy ihany no azo tondro-molotra sy fahafaham-baraka eo. Jereo ange ity izy e! Jereo! Tena mandinika ny olona tsirairay mihitsy. Mbola mieritreritra izay ho tenenina indray izao izy io. Tena hoe misy mikorontana mihitsy ve sa hoe ahoana any an-dohany any mahatonga azy ohatran'izany e? Hum, io ary ilay nahiako. Loza fa handray micro mihitsy ity izy. Oriane, alefaso ity micro ity. Alefaso hoa ty fa zany anie no anaramana anareo e! Eo manandrama miteny e! F'izy itony ve zany tsy efa vita réglage ko hoe manandrama miteny amin'ny ahoana e! Iny dia amboary ihany fa za tsy miteny amin'iny raha tsy mandeha tsara iny. Ary aza mivandravandra fa ny asa atao. Rehefa tsy hanao mahazo miala fa ny sono ampiasainareo ary tsy mamely. Tsy mahatsindry ny sono ambadiko akory ireto paoziny. Ny zanako no adala nakanareo tany. Raha za mihitsy aloha tsy handanindany vola amin'itony fatina sono tony fa le zanakay moa no naka anareo antsokosoko tany. Ny sono kadradraka, ny olona mikarakara azy koa midorororo ohatry ny ampondra. Mandeha amin'izay ve ity? Ô ry le mody marenina ity a! Mandeha amin'izay ve hoa ity? Ka fa zany mandeha zany naninn a? Sa tsy henonao tsara ny feonao dia ampiakarina ny volume? Hum, ary zaza toy ny anona raneny raneny izany fa tsy raneny avy any an-davatrano mianona akory a! Miseho milay. Sono ratsy kely ireo ny eny Tonga. Vitanay ny lanonanay na tsy eo ary nareo fa sao mihevitra. Vetivety ny anaovam-badiko ny sono any eo. Ary aza miseho be famaliana mihitsy koa fa volanay no lany anaramana anareo a! Fanontaniana tsotra no apetraka amin'i Tony ka hoe ampiakarina ny volume. Sh! Ary akaro misimisy izany volume izany fa tsy heno tsara e! Henjana le vavan'i Neny ka! Tsy fantany mihitsy koa angamba hoe ren'ny olona rehetra ange izany teniny izany. Tena trop! Shh, efa tsy mahagaga intsony lesy io a! Dia ny tena menatra hoy ny fitenenana. Raha mbola mamaly azy eo io mpikarakara sono io vao maika io hisafoaka eo. Soa fa nangina ilay bandy. Azafady e! Azafady fa tsy maintsy hiteny. Mangataka fahanginana avy aminareo noho izany azafady indrindra amin'ny fihavanana. Hum! Hanondrana indray ilay ramatoa ity ndroany. Sh! Fa eo anio aho marina mafy e! Mangina daholo hoa! Sa tsy hainonareo mianakavy ny teniko hoe mangataka fahanginana kely azafady? Raha tsy haino tsara mantsy dia afaka akarina ny volume a! Tsy ny tsy fahaizanareo tsy miheno any an-davatranonareo tsirairay avy any ny entina aty amin'ny lanonanay aty. Mangina daholo ny henoina ny vaovao mahafaly ho lazain-drafozako somary kizitina e! Drongy a! Hum, ary efa manomboka sahy manadrohadro ahy anie le kely ity e! Sa ve ho vita androany ny raharaha dia hamalivaly ahy amin'izay? Aza za mihitsy ny anarana vazivaziana fa dia ataoko mahita an! Mbola hitohy iny resaka iny fa hifankahita isika rehefa avy eo. Zay nenao zay. Tsy hisy raharaha ho vanona eto androany. Efa fantatrao ihany ny toetran'i Neny nefa dia mananihany eo ihany ianao. Azafady ô! Ah! Efa impiry aho izay nanao azafady teo mbola manohy miresaka ihany nareo. Ny madinika ratsy taiza tsy mahay mihaino ny lehibe, mafy sofina, efa zatra tsy mahay mifampihaino. Mijere aty amiko daholo dia henoy aho. Ô ry le mena volo a, tsy reny ihany angaha za miteny teo hoe henoy aloha aho. Rehefa tsy haino dia lasa mandeha a. Sao dia lazain'i Anna fa tambatambazany i Anna hijanona eto amin'ny lanonanay eto. Tony ilay karazan'olona tsara fitafy ivelany fotsiny fa ny any an-tranony voron-kitsay. Jereo, tsy izay resaka tiany ho resahana no ambara fa dia hitarina foana ilay izy. Ka zao ary, ho an'izay tsy mahafantatra dia za no Madame Virginie, renin'i Nancy. Izany hoe tompona lanonana ka manan-jo hiteny, ary izay lazaiko eto tsy maintsy tanterahana na iza faly na iza tsy faly. Faly mahafantatra e! Faly mahafantatra! Hum! Ny antony ijoroako eto an, dia ny hampitandrina anareo manatrika ny raharaha. Voalohany, aoka ireo izay tsy voaasa mba hivoaka avy hatrany dia ny mbola tsy misava aho. Sao dia eo am-pihinanan-kanina eo vao ho afa-baraka fa ho avoakako imasom-bahoaka eo mantsy. Hanala baraka amin'ny havako eto ity reninao ity ry Nancy a! Io nefa zao raha tenenina eo vao maika io manondrana. Mazava ve zay sa sh ohatry ny toa ilaozanareo midiridiro ohatry ny voamason'angatra eo fotsiny? Reo ze tsy nahazo taratasy fanasana hoa mivoaha. Be dia be nareo no tsy voaasa ao fa fantatro tsara anie e! Olona firy fotsiny no tokony nasaina nefa firy be zao nareo no indray tonga eto? Aiza ka ny havako voaasa indray tsy mahazo toerana fa mijoro ery, rariny ve zany aminareo mianakavy? Ramatoa, andao ianao mipetraka f'inona ary ity ataonao ity e? Azontsika anamboarana toerana vetivety ry zareo. Ao an-trano sady tsara no malalaka, aza ampandrosoanao izay tsy antonona. Mbay ianao ry Donné a! Zay fa nianjera mihitsy. Ataovy ihany fa ho velesiko amin'ity micro ity eo ny farany. Nareo mantsy mihevitra ahy ho zazakely ka mamepetra ahy amin'ny zavatra ataoko, nefa dia fandaminana no antony ijoroako eto. Aa! Tena miala tsiny ry zareo a! Aleoko miala etsy fa tsy hanala bara-batana amin'ny olona mafy loha eto aho. Eny e! Mafy loha aho, tsy maninona. Ary ndehana koa fa zay ny fahendrena. Tohizako le resaka teo fa nosembanin'le rangahy iny. Manarak'izay an, reo ankizy kely be dia be reo azoko antoka fa tsy voaasa ny ankamaroany. Isika Malagasy moa dia mbola tsy misaina mihitsy rehefa anaty lanonana. Olona iray no asaina dia hoentina any anaty lanonan'olona daholo ny zaza efa ho dimy. Tsy fahalalam-pomba izany ka aoka hisaina izay voakasika e! Noho izany, rehefa tsy anisan'ny voaasa ny zanakao dia tonga dia ndehana ho eto miala avy hatrany mba tsy hisian'ny olana. Dia ho aiza kosa ary ny havako sy ireo ankizy kely ireo e? Maninona tsara? Avereno ny teninao fa tsy reko. Mipetraha ianao Chong a! S'il te plait. Inona tsara no lazainao teo ry Chong? Manatona ianao ety miresaka amiko. Tsy tonga eny aho e! Raha misy havako fotsiny na dia iray aza roahanao eo dia izay rehetra no miara-mivoaka ato a! Chong a! Hum. Fa tsy azo anarina izany ny havanao? Tsy fotoanan'izany izao ramatoa ty a! Avelao ny olona hihinan-kanina fa ny any an-tanàna aza fiaraha-monina mihitsy no indray asaina. Ny anay tsy ny hanina mihitsy no zava-dehibe fa ny fanotronana ny raharaha. Raha ny vidina sakafo hohanina eo angaha betsaka noho ny frais mialana tanàna mankaty. Ary ny fotoana laniny aty efa ahavitany zavatra saingy hoe. Nahafoy fotoana izy tonga eto noho ny fitiavana sy ny fihavanana e! Ka horoahana tsy hihinan-kanina indray izany e! Ary aza adinoina fa mbola ombiko matavy be no vonoina atao sakafo eto ka aza hilikilika kely ny havako a! Fa nanilikilika ny havany ihany angaha za teo e! An! Sh! Ary tsy hitako hoe inona koa ny itehatehafan'ireto tendan-kanina menakavy ireto amin'izany teniny izany. Zay ny famaritanao ny havako! Tendan-kanina mianakavy? Ny havanao tsy voaasa ary avoaka fa ny avy alou eo ihany. Ny havanao tsy voaasa raingia no betsaka amin'ireo e! Tena sahy tokoa ianao ry Tsongy mamaly ahy eto imason'olona maro be eto an! Sahy ianao an! Mbola tsy dila akory ny andro anaovana ny raharaha dia efa sahisahy ianao hum! Ka rehefa tsy mety ny ataonao tsy maintsy valiana ianao e! Rafozanao ange ahy e! Ary lazao hoe inona tamin'ilay nolazaiko teo no diso? Lazao haingana ianao! Ty ny micro dia sahia mijoro izay mihevitra an'izany teniko izany ho diso. Hitanareo? Tsy misy sahy mijoro nareo satria marina ny teniko. Alahelo kanina e! Alahelo kanina nenio e! Izany ny fandraisan'ny olona tsy nandia fianarana ny teniko. Ah, ndray izany fanambanianao ny havako. Ka olona nandia fianarana ary ve hisaina toy izany e? Mba mangina moa ry Neny a! Mba andro tokana ho anay ve rangaha izao dia izao ny ataonareo? Tsembatsembaninareo ny lanonanay. Raha sanatria misy korontana eto dia izay ve no mahafaly anao? Mba mangina na dia androany fotsiny aza moa e! Farany, ny fianakaviana roa tonta no hiady noho ny zavatra ataonareo. Eny ary. Hangina ka tsy hiloa-bava. Handefitra aho amin'ity indray mitoraka ity ho fanajako an-janako. Ndeha any ireo havako ireo ampidiro any amin'ny salon rangahy ity dia any izy mihinana a! Zay mihitsy no tokony ataonao fa tsy manala bara-batana eto. Omeo ny technicien ity micro ity dia ndao tsika hisakafo amin'izay. Sady ianao ve tsy noana e? Nareo tsy nahazo toerana ireo tompoko manaraha ry tovovavy ry azafady a! Misy toerana tsara omena anareo any. Aa ampandroso eny amin'ny salon akia ry zareo a! Avy ary ambadika lalana dia tsy sahirana nareo. Na izany aza, vetivety aloha. Fa na izany aza, misy foana ny zavatra tsy maintsy itenenana na ifananarana e! Jereo ange ilay ramatoa ry e! Misolitika menaka hatramin'ny vavorona mihinana an'ilay hena matavy, amin'io ilay hena be taina be amin'ny tanana avy niasa tany tsy nisasa firy andro sa firy herinandro. Miaraka amin'ilay hoho lava tsy voakarakara fa maintin'ny loto, ny vola amin'io tsy hogoina nefa dia lanonan'olona no vonjena. Ah! Ny fitafy izany moa amin'io dia efa tsy mba natao mihaja fa dia izao ve izao? S'il te plait Neny a! Mipetraha amin'izay hoa! Ampy izay fa andao amin'izay tsika hamonjy toerana e! Mbay aloha rangahy ty fa tsy misy iresahana a! Mba tokony asiana hasiny sy hajany akia ny raharahanareo a! Marina e! Rehefa mba tsy manaraka thème ihany farafaharatsiny mba ny fitafy no atao tsara ary ny vatana atao madio. Sh! Dia mba ampiasaina koa ilay fourchette fa tsy natao haingona latabatra fotsiny akory ireny. Ny an'ny lehilahy antitra ery moa izany tsy misy rarahiny an'izay resaka ataoko fa ny hanampy loaka isaky ze mihetsika ihany ny fatany. Arahako maso tsara mihitsy izy za nanomboka niresaka teto fa dia miletra miletra tsy mijanona. Raha tsy nandrahoina malemy tsara ny hena mety efa kenda ny famonjena teto satria na ny nify hitsako aza tsy misy intsony. Raha tsy hivalana tampoka angamba tsy hijanona. Hein! Jereo, angaha fantany akory hoe izy no teneniko fa ny hisesika ny hena any am-bava ihany no ataony. Tena hoe aty mihitsy ve nareo rehetra ireo no manapatra ny artendany e? Mipetraha hoa ianao ramatoa ty a! Tsy mba mahazo miteny mihitsy aho an! Inona no mampiakatra afo e? Tandremo kely a! Dia efa miteny aho izay a! Za aza mba hitezerana ety amasom-bahoaka ety mihitsy. Tena menatra ny havako aho amin'ity toetran-dreninao ry Nancy a! Marina moa o! Zao ry zareo a! Raha tsy mangina izy a! Dia ndao tsika no handeha! Sady nareo koa ve tsy mba malahelo tenenina e! Aleo ajanona ny raharaha fa toa hanahirana ity ho rafozanina a! Aza manao an'izany moa Trango fa ny toetran'i Neny ange Ramalala ihany e! Atao ahoana f'efa io moa izy ko tsy azo atao n'inon'inona io mihitsy. Akia efa tafahoatra kosa rangahy fa atao ihany ny tsy hiteny a! Andao ry zareo fa tsy. Zao izany no tadiavinao ry Neny a! Efa hangina fa mipetraha ry anona a! Fa zao a! Ny fanasana iny andeferako ihany. Fa ataoko ahoana moa ny hamela anareo reraka ho faty mosary eo? Fa tandremo kosa ny amin'ilay mitondra sachet a! Dia efa miteny aho izay! Anara-maso tsara rehefa avy eo fa ze mampiditra hena anaty sachet à prime anaty sakaosy eo tonga dia roahako avy hatrany na amboako na amboan'olona. Na havako ianao na tsy havako tsy andeferako. Sao hisy indray mantsy ny resaka rehefa avy eo hoe rehefa havako dia andeferako fa ny an'ny ankilany ihany no teneniko. Kay! Kay! Tena maharary hatramin'ny lohako. Tohizo eo ny lanonanareo fa maharary ny lohako e! Oay! Nitolefika tamiko neny ry Chong a! Eo jerena haingana aloha izy. Ah, eo ampio aloha hikosoka ny tanany haingana nareo e! Neny a! Dada, mivilana ange ny vavan'izany e! Aa, tena tsy maintsy entina dokotera malaky ity. Aa, Tsonga, ndany se manakana taxi zao dia zao. Dia ndany ianao ry Nancy manomana ny entana zao dia zao ihany koa sao ampidirina hopitaly avy hatrany izy a! Manahoana ianao ato ramatoa ty a? Ohatry matory ve sa Virginie a! Virginie a! Oay, fa toa tsy mahatsiaro tena. Tsonga! Nancy a! Efa nanahoana ianao ry Neny? Reraka. Reraka. Tsy misy mihaino intsony na ny zanako na ny vadiko. Na ny vinanto vao tonga omaly aho rehefa miseho ho samy mamalivaly. Omby iray no etoa, notorena ny fahasahiana. Mainka fa vita zavatra be. Izao, noho ny fahasahiany mamaly ahy dia lasa mitondra takaitra aho, ny vava mivilana, ny tongotra tsy afa-mamindra. Asa na mahay handeha intsony aho na ho atosika amin'ny fauteuil mandra-pahafaty. Mifona ary ary Neny raha izany no antony nankarary anao a! Enao mihitsy no nahatonga ny hopitaly. Raha enao angamba tsaratsara sy nanankarena mety nanitsaka hatrany an-tampon-doha. Soa fa sady tsy ambony tsy ambany ohatran'ny lohalika alika. Hum, mba mananatra kely sy mampianatra ny olona. Dia efa kianina. Ah, satria mantsy efa lasanao ny zanakay dia efa mampiseho ny tandroka amin'ny maharatsy anao ianao. Ianao ange fantatro fa mihatsara velatsihy amiko fotsiny e. Haiko tsara fa halanao eo maizina aho. Neny ah, aoka izay! Shh! Hiteny inona koa moa aho e? Ny vady izany moa mba natao hifanohana tamin'ireny fifamaliana ireny, nefa dia izy indray no nanampy ireo fahavalo tsy vanona. Fa iza kosa re ny fahavalonao teo fa havan-tsonga ange ireny e! Leo be aho e! Aleoko maty. Neny a, ianao ve adala e? Adala mihitsy ny fandraisanareo ahy matoa aho tsy tohananareo e! Nefa lazao hoe inona no diso tamin'ireny teniko ireny? Inona amin'ireo no diso? Le izy ange marina fa tsy tokony niteny kosa ianao ry Neny e! Tapenam-bava ho manoloana ny marina tokony ambara zany. Ilana fahendrena sy fahaiza-miaina ilay izy ry Virginie a! Fa tsy mahay miaina koa fandraisanareo ahy. Maninona rangahy ty raha tsy nitsaboina intsony fa navela ho faty a! Efa tsy hoe noteny ihany. Virginie a! Misy fotoana hanginana ary misy fotoana hitenenana. Raha tsy maintsy hiteny dia lanjalanjao izay aloaky ny vava. Ny anao izay tonga ao an-tsaina dia lazaina daholo. Marina izany lazain'i Dada izany ry Neny a! Mangina eo ndry! Mbola hiverina eo moa ny mpitsabo Neny a! Fa ny nambarany dia mila mahay mifehy ny stress sy ny sisa ianao fa izay no anisan'ny tsy mahasalama anao io. Misy fiovana takiana tokony ho hita amin'ny fomba firesakao aman'olona chérie a! Ary manomboka oviana koa ty ianao miantso chérie nefa hatramin'izay le ramatoa ty no iantsoana ahy. Sa efa zatra miantso chérie sipa kely any dia. Neny a! Mba miova koa re izy izany dia miantso anao chérie a! Ahitana olana foana nen'i Neny izao rehetra izao k'aiza no tsy harary? Kakako amin'ity chérie chérie amiko. Sady jereo ange ty paoziny mihaingo be ery amin'izato fitafy tsara sy mihaja. Asa na mbola mieritreritra ny hitady hazaka mademoiselle sa inona amin'izao an! Mitetika ny hazakan'ireo sipa kely mpianatra ho mpitsabo ato ireo. Aoka re ramatoa a! Hitanareo? Zany no tena fiantsoan'io hafa chérie chérie zany. Lasalasa fotsiny ny vavan'le rangahy mieritreritra ny mbola jeune nefa efa halazo tsy ho ela io. Mba chérie foana amin'izay kosa re ry dada iantsoana azy fa tsy mety kosa ange le mifampiantso hoe ramatoa sy rangahy nefa mpivady e! Eny aky Virginie chérie fa chérie foana amin'izay ny antsoiko anao aa. Fa zao neny a! Raha tian'i Neny ho salama foana sy tsara fifandraisana aman'olona, dia mila hain'i Neny tsara ny mandanjalanja an'izay teny tenenina. Eisy! Na ho halan'izao tontolo izao aza akia tsy rarahako a! Inona moa no dia hiraharahiako na tsy hifandray amiko any daholo aza? Virginie efa ohatr'izay mihitsy, na iza faly na iza hivoto orona sy molotra. Kay! Ay! Marary indray ny lohako, ay! Fanina ry zareo a! Antsoy, antsoy dokotera! Raha mbola ho velona ary zareo dia hiova tokoa. Ho faty ara zao no mitohy nefa za tsy nahita ny zafikeliko akory, za nefa mbola te ho velona hatramin'ny zafim-paladia. Zahay koa nge mbola te hiara-hiaina amin'i Neny foana e! Fa hitan'i Neny e! Ny ankamaroan'ny zavatra tian'i Neny ho lazaina dia mitombina sy marina daholo. Fa raha tsy maintsy hiteny olona kosa anefa dia atao am-pitiavana sy am-panajana. Dia mandinika tsara aloha Neny hoe iza le itenenana dia mety ho zakany ve le zavatra itenenana azy. Rehefa tsy zakany mantsy dia tsy maintsy hamaly izy dia hitarika fifamaliana na ady mihitsy aza. Dia Neny no hiakatra tension tsy fidiny avy eo. Hum, marina mihitsy izany tenin'i Nancy izany sy ramatoa a. Fa zao Neny a! Fa zao Neny a! Nisy lesona be azoko tamin'i Neny tamin'iny raharaha iny. Rehefa mba asain'ny olona izany dia izay mba voasoratra anaty taratasy fanasana ihany no tokony ho tonga. Raha tany amin'ny espace mantsy izao iny raharaha iny no natao dia simba tanteraka ny fandaminana satria zato no nasaintsika nefa fa ho 200 no nanotrona. Na ny fianakaviana avy aty aminay na ny avy any aminareo tsy nisy nanaja an'izay. Ka tsy mahafantatra ry zareo dia tsy omentsika tsiny. Fa na zany aza hiezaka aho hampahafantatra an'ireo namako na reo havako ny fahaiza-miaina amina fanatrehana raharahan'olona. Amin'ny fomba ahoana no hahavitanao an'izany? Hitety tokantrano? Rehefa izay moa ny fomba hampianarana azy maninona e? Elah ty lesy e! Fa tsy nisy tazana nampiditra hena tao anaty sakaosiny kosa mihitsy aloha tao fa raha tsy izany an, na za aza niteny. Tafita ny hafatry ny eny tsinona dia samy natahotra ny rehetra. Hiova ry zareo a! Tena hiova ho Virginie vaovao. Virginie. Imezanareo amin'ny maso tsy mahay miteny amin'ity mivilam-bava an! Le fomba filazan'i Neny azy mihitsy no mampiomehy fa tsy le hoe ianao tsy mahay miteny ry Neny a! Izay mihitsy ange e! Dada zao no faly voalohany hahazo chérie vaovao. Ho tezitra eo indray io fa sintono tsara eo ary. Zany koa ve chérie dia tezitra ianao koa zany? Zany hono ry chérie a! Nareo reto rankizy. Ianao koa mba mitandrema fa isika ange mitovy toetra ihany e! Samy mora tezitra sy kizitina. Sahirana eto ry ankizy raha samy vilam-bava sy mandeha fauteuil eto isika mivady. Eny akia chérie mon amour a! Ary mba omeo bisous aloha le chérie ry dada fa nga vita amin'ny mon amour izy ity a! Fa zany eo ihany fa zany tena faly ry zareo a! Fa ahoana? Eny hoa fa ahoana? Manaiky hiova le rafozako kizitimbelona. Rafozana maninona? Za koa raha tsy naheno tsara ko. Kizitimbelona hoa e! Kizitimbelona hono.